Amin'ny fifaliana lehibe indray no iarahantsika eto an. Faly manona hatrany ny hatsaran'i Yehosua sy ny hasoavan'i Yehosua ao tokantranontsika izay mampandroso ny tenin'Andriamanitra indray izany dia ny fampianaran'i Yehosua ato tokantranontsika tsy avy. Mandroso ato an-tokantrano indray ny ambasadaoran'i Yehosua ho anao izay mijery amin'izao ora sy fotoana izao ary hanaraka ny fampianarana laharana fahasivintsika amin'izao fotoana izao. Manohy ny hatsaran'i Yehosua amintsika tsy avy ihany koa ary mirary soa antsika samy ho tahinao soa eo am-pandrenesana ny teny sy ny fampianarana ary hitondra soa ho anao mandrakariva anie izao teny izao. Ny fampianarana androany moa izany dia ny fanaporofoana indray fa marina ilay anarana hoe Yehosua fa diso kosa ny ilay anarana hoe Jesosy na hoe Yehosua na Yeshua. Izay indray no jerevantsika androany ary miaraka amin'ny fanaporofoana hatrany moa tsika araka ny Soratra Masina, nareo koa moa na raha nangataka raha ary rehefa ianareo izao teny izao dia marihako a, aza angalarina ny teny fa aleo mibebaka manatona Yehosua, tsy aleonao ve afaka amin'ny fahotana dia tsy manota intsony izay hangalatra an'ilay teny indray ianao sy ny fampianarana dia vao may hampitombo ny fahotanao ianao, hampitombo ny fahotanao eo ianao. Aza manao an'izay intsony fa aleo mamonjy ny fanahy amin'izay a. Dia mamerina ny miarahaba antsika rehetra ato an-tokantrano indray ny tenako a. Ny ambassadeur ny Aosoa Ziadia no mandroso an-tokantranontsika ny amin'izao fotoana izao a. Fampianarana laharana fahafolo, numéro dix, izay mihitsy angambany. Fampianarana numéro dix no fampianarantsika ny amin'izao fotoana izao a, mikasika ny amin'izay zavatra izay. Avy hatrany tsika moa izany dia hijery ny tenin'Andriamanitra mikasika an'ilay hoe iza indray Yahosoa. Maninona moa ny ambassadeur-n'i Yahosoa no miteny hoe Yahosoa foana fa tsy mba miteny ankoatran'izay izy? Satria ny antony an, izay Yahosoa izay mihitsy ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana. Ary izay ilay zanaka an'ilay dada Malaya Yavah vao nampianariko teo an, ary iny dada Yavah malalako iny an, iny no naniraka an'i Yahosoa malalako indray. Yahosoa ilay nirahana hanatanteraka an'ilay fitiavany hoe hamonjy ny olona. Satria tena tonga izy hamonjy an, dia izy no nahatanteraka ny famonjena, dia izay no nahatonga ny hoe tonga izy hamonjy. Ary i Dada Yavah moa no afaka mamonjy satria any aminy daholo ny loharanon'ny famonjena, ny source du salut. Izany hoe source de sauvetage izany raha miteny frantsay, raha ohatra ny hoe hovonjena ny olona anankiray dia tsy maintsy sauver-na izy, izany hoe avotana izy, dia Yahoshua ny loharano izay tamin'ny alalan'i Dada Yavah. Any hoe avy eo amin'i Dada Yavah ny famonjena nalefa ao amin'i Yahoshua mba hotanterahana, satria tsy misy zavatra azo atao raha tsy avy any amin'i Dada Yavah daholo, dia Yahoshua amin'izay no nanatanteraka anazy ho fahamarinan'ny teny sy ny voninahitry ny anaran'Andriamanitra Ray ao amin'i Yahoshua Zanany izany. Ka ny ho jerevantsika eto izany dia ilay bokin'ny tenin'Andriamanitra arikatra amin'ny ny tenin'Andriamanitra ary amin'ny bokin'i Matio azafady indrindra. Matio toko voalohany dia ny andininy faha 21 no jerevantsika avy hatrany amin'ny anaran'i Yahoshua. Dia mijery avy hatrany tsika izany any an-tokantrano ary dia mijery ny dikan'ny teny. Ka hiteraka zazalahy izy ary ny anarany ataonao hoe Yahoshua, nandefa Yahoshua moa satria izay mihitsy ny famarihana. Fa izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Izany hoe ity Yahoshua ity izany dia hamonjy ny olony, olon'i Dada Yavah dia olona an'i Yahoshua, hamonjy anazy ho afaka amin'ny fahotana. Izay indrindra no mahatonga ny olona ato amin'i Yahoshua rehefa afaka fahotana dia tsy manota intsony. Ary tsy mahay manao ratsy intsony. Mazava be io teny io e. Mamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Ka rehefa afaka izy dia tsy manota intsony ny dikan'izay. Mba ho tanteraka ka hiditra any amin'ny lanitry ny lanitra. Fa raha vao tsy tanteraka, tsy mahazo miditra any amin'ny lanitry ny lanitra izany mihitsy na oviana na oviana. Ka ilay Mpamonjy izany dia nomena anarana hoe Yahoshuah, fa maninona? Izay atao hoe Yavah no Mpamonjy moa ny dikan'izay. Izany hitantsika mazava mihitsy eto hoe Izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Mitondra famonjena izy izany ny dikan'izay. Famonjena ho an'ny olona ny dikan'izay. Dia alohantsika aloha ny fanamarihana. Io Zanak'Andriamanitra io dia efa nilaza mihitsy fa ny ahafantarantsika ny fahamarinana ry Yehosua izany hiditra amin'izay tsika. Ary mazava ho azy izany fa ny ankoatran'izay tsisy marina. Namoaka fanambarana izany Yehosua izany fa izy dia mitondra ny anaran'ny dadany. Izay ny fanambarana voalohany. Fanaporofoantsika izany ny fahamarian'ny anaran'i Yehosua. Yahosua mihitsy no fanambarana fa mitondra ny anaran'ny dadako za, araka ny Jaona dix-sept onze. Lalàna fototra izany Jaona dix-sept onze, tsy misy afaka miala mihitsy izany fa hoe. Ny anaran'i Dada Yavah izany an, ny anaran'i Yehosua izany an, dia mitondra ny anaran'ny dadany. Dia izay avy hatrany no mahadiso ny anarany hoe Jehovah. Ka rehefa diso Jehovah, dia diso Jesosy an, ka rehefa diso Jesosy an, satria Jehovah no diso, dia aiza intsony moa izany ny hamarina an'ilay Jesosy, ny dikan'izay aminareo? Satria Jesosy an, dia naterak'i Jehovah. Ka rehefa diso Jehovah ilay nazavaintsika teo an, dia diso ange Jesosy e! Dia rehefa diso Jesosy an, aza manao fomban'ny devoly indray hoe hivadika palitao daholo ny rehetra dia hoe zay koa ange zao fa miaraka amin'i Yahoshuah e! Fantatrey fa diso ange Jesosy iny fa Jesosy ange ny Yahoshuah e! Aza mba manao an'izany fomba ratsy zay ihany ange le fahavoazana tena mahatsiravina an'Andriamanitra aminareo e! Raha tokony mba vonjena dia manaraka ny devoly foana, tsy mijanona manaraka devoly foana, efa nampahorian'ny devoly firy arivotaona dia mbola hanaraka an'izay foana ve mandraka androany? Mba tonga saina e! Ampy izay niarahanareo tamin'ny devoly, ampy izay, miaraka amin'ny marina amin'izay. Ary tsy ho eto amin'izao tontolo izao intsony aho, Jaona 17 11, fa izy ireto no eto amin'izao tontolo izao, fa izao mankany aminao. Ray Masina ô, Tehirizo ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy, mba ho iray ihany izy tahaka ny maraintsika. Tehirizo ireo amin'ilay anaranao izay nomenao ahy. Nomena an'i Yehosua izany anaran'ilay Ray. Ohatran'ny hoe olombelona io izao, ohatran'ny hoe Rakotonirina Paul, dia raha miteraka indray izy dia hoe Rakotonirina Jean, samy eo foana ilay anarana hoe Rakotonirina. Ohatran'izay koa ny an'Andriamanitra, Yahyahavah. Dia tsy maintsy mitondra ny anaran'ilay Ray izy izany, ao amin'io anarana hoe Yah io no tsy maintsy ho entiny ny dikan'izay, satria io ny anaran'ny Rainy, Yah Yahvah. Ah, misy teny izay moa any tena mahitsy be mihitsy ny teny hoe ah, ah, Yah Yahvah mihitsy ny fiantsoana an'i Dada Yahvah. Samy anarany ko. Yah, Yavah. Hitantsika eto amin'ny Eksodosy 15 teo izany. Yah ny fiantsoana azy ary Yavah koa ny fiantsoana azy. Fa tsy akory hoe forme contractée akory ny hoe Yah, ny Yavah ny atao hoe Yah. Non, non, non. Tena anarany mihitsy izay. Donc antsika hijery an'izay teny izay hoe aiza moa misy an'izay, tsy haiko na tadidiko izay teny izay na. Ohatran'ny hoe bokin'i Jeremia 26 anie angamba nisy izay. Jeremia, ndao hoe jerevako, Jeremia 26 quatre angamba nisy iny. Isa 26 quatre moa fa tsy hoe Jeremia. Isa 26 quatre moa sa 24 six? Sa 26 quatre. Matokia an'i Yavah mandrakizay fa Yavah Tompo no vatolampy mandrakizay. Donc vakintsika amin'ny teny hebreo ary io e. Vakintsika amin'ny teny hebreo. Isa 26 quatre. Hitanareo tsara fa tena ao mihitsy ny anarany hoe Yayavah a. Isaia 26 quatre. Isaia 26 quatre. Hum. Ohatran'ny tsy ato izy am-, ie ito izy ka, ito izy ito. Ity zao izy ity raha amin'ny teny hebreo an, indray alaintsika sary, hitanao tsara ilay izy hoe io izy io. Tena ao mihitsy ny anarany hoe Yayavah. Tsika moa tsy maintsy maka sary foana mba ahafana manaporofo hoe misy ange ilay terme hoe Yayavah io teneniko foana aminareo e. Sao lazainareo fa tsy misy io. Fa misy mihitsiny io. Io izy io ary an, jerevantsika amizay an. Ity ilay Yayavah. Ity izao ilay Yah ity an. Ity izao ilay Yah ity. Io zao le Yah, dia ity le Yavah. Satria manaky mamaky teny du gauche vers de la droite vers la gauche tsika. Ity ambony ity zao an dia mivadika ato ambany ato indray an. Zany hoe makany zany ny sens-n'le famakiana teny makany. Izy io. Makany ny sens-n'le teny. Zay. Dia rehefa vakianao io zany dia io le terme hoe Yah Yavah. Dia ndao indray tsika hanaporofo an'iny aloha zany an. Dia ahoana moa zany iny zany amin'ilay araka ny soratra teo an. Dia tsy averintsika vakiana indray an. Rehefa hitantsika eo izany ilay Yayavah dia io izy io. Ity. Ity indray izy ity izao raha ato amin'ity soratra ity an. Io ilay Ya Yavah. Io ilay soratantsika indray. Fa nazavaiko moa itony fa itony ilay tsy maintsy ahitsy kely amin'ny tsikelikely avy an, mba hiverina amin'ny normal daholo an. amin'izay afaka ny fahotana. Fa tsy foromporonina fahatany a, manjary lasa manaonao foana mihitsy ny hiafaran'ilay izy. Ity izao ilay anankiray a, dia aorianan'ity a, mifandray amin'iry amin'izay a, dia avaha ato. Fa nazavaina daholo eto ny fampianarana teo aloha. Io izany ilay Yahyafa. Ka tena ilay ilay terme hoe Yahyafa izany a, dia tena mi-existe mihitsiny. Zay zao ianareo mieritreritra hoe anarana Yahyafa zany tsy mi-existe zany, fa tena mi-existe mihitsiny izy. Aiza izy teo? Io izy io Yahyafa. Zay. Ka raha novakintsika izany ny bokin'ny CA 26 4 tamin'ny boky Hebreo, dia izao moa izany no voalaza eto hoe Bitsu Vaiva Vaiva Adevadki Bia Yava Jur Olamim. Izay izany ilay teny teny ao amin'ny ICA 26 4. Fa hitantsika tsara mihitsy fa Yayava izany tena fiantsoana an'io dada Yava io no tiako tenenina, sao misy mieritreritra hoe tsy fiantso an'azy izany Yava izany. Fa tena Yayava mihitsy io tsika io izany io, Yayava ny fiantsoana an'azy izany. Ndao ary. Dia nomeny ny anaran'ny Ray izany ity zanany ity, araka ny voalazan'ny Soratra Masina, hitantsika eto iny hoe nomeny ny Ray, hoe tehirizo ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy. Izay araka ny voalazan'ny Soratra Masina. Dia raha voalazan'ny bokin'i Isaia 20, ma, Jaona azafady indrindra. Be loatra ilay zavatra tenenina dia ohatran'ny tsy misy misavoritaka kely ilay miteny anazy satria be dia be nefa ny voateny fa alamintsika milamina fa tsy maninona izany. Jaona 17 11 hoe Ray Masina ô io izy io. Ray Masina ô, tehirizo ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy. Nomena ny anaran'ny zanak, dadany izany ity zanaka ity dia mazava ho azy fa ao le terme hoe Yah. Apetrakitsika avy hatrany izay ary amin'ilay tableau a. Tsy maintsy efa manana tableau efa mahafinaritra be ity a. Averintsika indray ity, vonointsika daholo indray aloha ny anarana mazava ho azy a. Dia miditra amin'izay tsika hoe mitondra ny anaran'ny rainy izy hozy ny soratra masina, dia mipetraka indray izany ilay soratra hoe ataontsika mangamanga mahafinaritra be hoe Yah. Mipetraka izany hoe Yod sy Ea, ity ilay manome hoe Yah. Mipetraka izany io teny hoe ny anaran'i Yehosua izany dia tsy maintsy misy soratra hoe Yah ny dikan'izay satria lalàna mihitsy no niteny an'izay teo izany hoe mitondra ny anaran'ny Ray izy. Io izany ilay hoe mitondra ny anaran'ny Ray. Amin'ilay hoe Yavah dia ho entiny ny anarany hoe Yava, io ilay Yah io. Izay. Io ilay teneniko teo amintsika hoe na ho famaky an'io ihy na Yah. Dia raha tadidinareo tsara ny teny an'izay teo aloha teo an, tsy haiko na tadidy an'izay ny teknisiana eo akaikikaiky eo. Nisy mihitsy ny teo ilay niteneniko hoe na io famaky an'io ihy na Yah. Izay. Fa azo atao daholo izany, na ity atao hoe i na Yah. Ny iray amin'ireo. Dia rehefa nojerevantsika tao amin'ny Sefer Torah anefa dia novakian-jareo hoe Yah ilay izy fa tsy nataony hoe ihy. Dia mazava izay. Averintsika tazomina tsara izay teny izay hoe na eto hoe ia na eto hoe i. Dia ka ilay iray moa izany mitondra ny anaran'ny iray izy dia io ilay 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 iod izany an. Ity terme ity no tena tiako tazomina hoe misy an'io terme hebreo io ny anaran'io zanak'Andriamanitra io hoe iod sy e. Misy an'io ny anarany izany. Io no tiako apetraka mafy amintsika amin'ny hoe tadidio fa mitondra ny anaran'ny Ray izy dia misy an'io ny dikan'izay izany anaran'i Yahoshuah. Tsy maintsy misy an'io na tia na tsy tiana. Izay. Dia tazomintsika indray iny aloha ho tadidinareo tsara hoe tsy maintsy misy an'io ny anaran'i Yahoshuah satria mitondra ny anaran'ny Ray izy dia apetrakitsika indray ny hoe ataontsika archive indray hoe mitondra ny anaran'ny Ray izy io ilay izy io izany dikan'izay. Vetsika sokafana amin'izay. Io zany le ray izy a, araka ny voalaza teo a, mitondra ny anaran'ny ray ity a, tsy aloha jerevantsika iny e, asiantsika menamena, de iny zany le soratra, mitondra ny anaran'ny ray izy a, tsy maintsy misy an'ity zany dikan'izay ao. Ataoko am'izay fa mazava tsara antsika eny an-trano hoe tsy maintsy mi-existe ity terme hebreu ity zany a, tsy maintsy mi-existe io, io nasiako flèche marron hoe tsy maintsy misy io anarana hebreo io an, io alphabet hebreo io hoe Yod sy He, tsy maintsy misy an'io, zay ary an, ary efa tsika any am'zay aloha an, efa hitantsika ny sary an, tsisy afaka manohitra an'izany ko zatra nangalatra an'izany daholo aloha olombelona rehetra rehefa nampianatra an'io ny ambassadeur Nosoa. Izao fampianarana zao dia lazaiko antsika. Tsy nisy nahafantatra an'izao fampianarana izao mihitsy ny olombelona na ny ray ary. Fa rehefa nanomboka nampianatra ny ambasadaoran'i Yehosua, izany fampianarana izany atao hoe Andriamanitra amin'ny alalan'ny fahotana izany dia efa nanomboka tany amin'ny 1995 ny nahafantarana an'izany raha ny tety an-tany. Satria hatrany dia niasa an'izany Andriamanitra amin'ny alalan'ny fahotana izany dia efa tany amin'ny 1995 no nivoizina eto amin'ity taninareo ity, planeta Terre. Ary nitohizana izany taty aoriana, nitohy foana, dia rehefa rehefa nandeha moa izany ny fampianarana dia efa misy mijery eny amin'ny internet sy ny mangalatra an'ilay teny rehefa naheno an'ilay fampianarana dia lasa miparitaka amin'ny internet izany anarana hoe Yahoshua izany ankehitriny. Fa tsisy nampianatra an'izany atsy izao ilo hitanareo izao. Fa raha tamin'izany vaninandro nampianarana an'izany fampianarana izany dia tsy ni-existe tamin'ity tany ity mihitsy izany anarana hoe Yahoshua izany. Fa ny hitanareo tao dia Yeshua na Jesosy na Jesus, zany no tena malaza tao, fa tsy mi-existe ny ankoatran'izay. Zay ny fahamarinana zay. Fa dia taty aoriana moa dia nisy indray ny anarana hoe Yehosua, fa ny anarana hoe Yahosua dia tsy ni-existe tao anatin'ny soratra masina. Ho azavaiko, tsy ni-existe tao anatin'ny internet-nareo zay no tiako tenenina. Tsy ni-existe mihitsy izany satria ilay Yehosua dia tsy iza fa Jesosy ihany, ary ilay Yehosua dia tsy iza fa i Zezo ihany, ary ilay Yehosua tsy iza fa Yeshoa ihany, ary Yeshoa ihany lasa Yesu, lasa Yesosy, Jesus, maro samihafa, dia ilay tsy mahafaka amin'ny fahotana anareo io. Anankiray ihany ireo. Ary izay, eto aho dia hanao fanazavana fa izay mivavaka tamin'izany Yehosua izany dia izay ilay atao hoe mivavaka tamin'i Josoa. Androany daholo no nanazavanareo an'izay. Ho azavaiko tsara eto mihitsy ilay izy an, dia hitanareo tsara ny fahadisoanareo. Nivavaka tamin'ny olona izay nivavaka tamin'i Yehosua. Ary izany no maha zava-doza ny nataonareo. Ndao ary fa tsy maintsy miditra any amin'ny fanazavana indray moa izany tsika. Miverina indray tsika eny amin'ny tableau izany. Angamba aloha andraso. Mba moramora ilay fampianarana dia tsy maintsy alefa tsika milamina tsara. Mipetraka amin'izay izany anarana hoe Yod sy He izany an. Mipetraka, ela loatra. Ataontsika anarana mavomavo amin'izay ity an. Heverintsika kely ity an. Mipetraka amin'izay izany anarana hoe Yod sy He. Zao. Io izany anaran'ilay Yahoshuah, ilay tsy maintsy mitaingina io voalohany io izany an. Mipetraka amin'ity voalohany ity izany ny anarana hoe Yod sy He. Io ilay anaran'ny Ray. Ampitsika fanamarihana tsara io hoe, fantatra hoe ity an, ilay anaran'ny Ray izany ity. Tsy maintsy mitondra an'io izy araka ny lalàna teo. Ary indray Yahoshuah, ity izany ilay voalohany. Dia indray Yahoshuah hoe, Za dia Mose no nilaza ny momba ahy. Satria izy miteny hoe, ary Andriamanitra fa tonga izy hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Mitondra famonjena izany izy. Ka inona indray ny dikan'ny famonjena satria Yah no famonjena ny voalaza teo dia misy anaran'i Yah izy izany ilay voalaza teo hoe Yah no Yah no famonjena, Yah no mpamonjy, Yah no Yah no mitondra ny famonjena, Andriamanitra Ray Yod He no mitondra ny famonjena. Izay ny dikan'izay satria mitondra ny anaran'ny Ray izy. Dia io ilay Yod sy He. Aiza ary no ahitantsika an'ilay tenin'ny famonjena indray aloha ity esorina kely fotony fotandrotana be tsika. Ataontsika numéro un tsara mazava fa manjary tsy hitanareo any an-trano izay ataoko hoe un ty an. Ty zany an le un ty. Io. Io le un io, mitondra ny anaran'ny Ray. Miditra amizay tsika, inona indray ny tenin'i Yehosua satria hitantsika hoe Andriamanitra Ray an no mitondra famonjena satria hoe tonga hamonjy ny olona izy, izany hoe mitondra famonjena izy ny dikan'izay. Dia aiza ny ahitana an'izay anarana hoe famonjena izay indray izany? Dia izao indray ny tenin'i Yehosua hoe, Rehefa hijery ny momba anà nareo, ao amin'ny faharoa indray izany ity, ity ny voalohany an, dia atao amin'ny faharoa indray tsika izao hoe, inona ny tohin'ity anarana ity? Rehefa hijery ny momba ahy nareo hozy Yehosua dia andana jerevo ny bokin'i Mosesy, fa Mose an no nilaza ny momba anà. Dia andao tsika hijery ny bokin'i Mose indray an, inona ny tenin'i Yehosua amin'ny bokin'i Mose? Ao amin'ny bokin'i Yehosua, ao amin'ny bokin'i Jaona moa fa tsy bokin'i Mose. Jaona toko fahadimy an. Andininy fahenina amby efapolo, Jaona cinq quarante six izany. Jaona cinq quarante six. Izao no voalazany. Fa raha mba nino an'i Mose ianareo, io zany hoe gaga ianareo fa manino aho miteny hoe Mose foana, satria izay no tena anaran'io Mosesy io na Moizy io amin'ny teny jiosy, Moshe no anarany. Ka nitondra famonjena ho an'ny Jiosy izy, dia izay mahatonga anà mba averiko amin'ny original, satria rehefa mitondra famonjena dia averina amin'ny original ny anarany fa tsara izany. Tsy midika fa tsy maintsy hiteny amin'ny teny hebreo tsika, izaho tsy niteny an'izay an, fa averintsika amin'ny teny hebreo normal ny anarana rehefa mba mitondra famonjena goavana izy. Izay mahatonga anà miteny hoe Moshe no iantsoantsika anazy, satria izay ny anarany amin'ny teny hebreo. Fa raha mba nino an'i Moshe ianareo an, dia hino ahy, hoy ilay Zanak'Andriamanitra io izany, satria nanoratra nilaza ahy izy. Io indray izany indisy faharoa, io Jaona cinq 46 io hoe, raha ny momba an'i Yehosua, dia izao no teneniny hoe, io Zanak'Andriamanitra io izany, i Moshe no nanoratra ny momba azy. Ka raha vao misy olona moa nankay Mexique tamin'ity tany ity dia ny anarany mihitsy no tsy maintsy omena lanja voalohany hoe iza ny anaran'io. Ka ny anarana no manao ny définition ny olona anankiray, mamaritra ny olona anankiray ny anarana. Ary na na mankaiza io na mankaiza na mitady asa dia ny anarana foana no tsy maintsy omena voalohany indrindra. Ka eo amin'izay anarana izay indrindra izany dia mametraka mihitsy ny soratra masina eto fa hoe any amin'i Moshe no jereo satria izy no nanoratra ny laza momba ahy, ankoatran'izay nitenenin'i Yehosua ilay teo hoe mitondra ny anaran'i dadako aho. Iny efa mipetraka iny efa tsisy resaka intsony iny fa ilay Yehodasie izany ilay izy ny dikan'izay. Dia ahoana indray ny tenin'Andriamanitra ary mikasika amin'ilay hoe famonjena? Aiza ny ahitana ny tenin'ny famonjena? Dia efa namoaka an'io teny io mihitsy izy an! Hojerevantsika ery hatramin'ny bokin'i Moshe ary. Nosoratan'i Moshe izany ery hatramin'ny Nomery 13 16 hovakintsika, dia hovakintsika amin'ny teny hebreo indray rehefa avy eo. Nomery 13 16. Nomery 13 16. Ireo no anaran'ny lehilahy izay nirahan'i Moshe hisafo ny tany. Ary Hosea zanak'i Nona dia nataon'i Moshe hoe Josoa. Izay. Josoa moa no atao hoe Yehoshua koa no tena marina izany. Mbola ho hazavaiko amintsika daholo izay zavatra izay izany. Inona ary ny dikan'ity teny ity an? Dia aleo hiverenantsika indray ny Hebreo tranainy. Hiditra any amin'ny bokin'ny Hebreo tranainy indray tsika ato amin'ny, satria naniraka ny, raha ny teniny teo izay hoe, aleo hiverina kely ange ilay teo e, hoe novain'i Moshe ny anaran'ity Hosea zanak'i Nona ity, io izy io, fa Hosea ny anaran'io tamin'ny voalohany, fa novain'i Moshe fotsiny izao nataony hoe, ary dia nataon'i Moshe hoe Josoa. Izay ilay izy e. Ka io Josoa io no andao jerevantsika satria tsy Josoa no tena anaran'io rangahy io tamin'ny voalohany fa Hosea, io hitantsika mazava be. Ary Hosea zanak'i Nona, Hosea izany no tena anarany tamin'ny voalohany. Dia nataon'i Moshe hoe Josoa, amin'ny teny hebreo moa dia hoe Yoshoa. Izay ilay hojerevantsika. Ka ilay atao hoe Yehoshoa dia tsy iza fa Josoa, ary hoe Josoa dia tsy iza fa Yehoshoa. Fa saingy io Yehoshoa io no nataon'ny olona hoe Yehoshoa. Hojerevantsika daholo izay. Hafa amin'i Yahoshoa mihitsy ilay izy. Tsy mitovy mihitsy ilay hoe Yehoshoa sy Yahoshoa fa i Yehoshoa dia tsy iza fa i Josoa na hoe Yoshoa. Nosoratako dia ho azonareo tsara. Hozy nareo hoe inona daholo ary izany teny izany? Izao ilay izy. Atokano tsara ny terme hoe Yahoshoa, izay ilay zanak'Andriamanitra tena izy. Dia atokantsika indray ilay anarana hoe Yoshoa, izay ilay i Josoa ilay nitondra ny zanak'Israely niditra tao amin'ny tany Kanana. Ilay nirahan'i Moshe hoe ndana misafo ny tany. Izay ilay atao hoe Josoa no anarany, na amin'ny teny jiosy dia hoe Yoshoa. Ary io Yoshoa io no nataon'ny olona hoe Yehoshoa. Dia azonareo tsara amin'izay izany izy amin'izay fotoana izay. I Josoa na hoe Yehoshoa no nantsoin'ny olona hoe Yehoshoa. Hojerevantsika ato anatin'ny Baiboly ato mihitsy izy rehefa avy eo. Vakintsika ato ilay izy. Ndao ary an, vakintsika amin'ny teny hebreo izany ity ity resaka ity an, araka ny teny ao amin'ny, iza moa izany, Nombre na hoe Numer, Numery. Bamidbar moa anaran'izy io amin'ny teny hebreo izany. Bamidbar chapitre 13 verset 16. Izao. Ity ilay teny hebreo ity an, mikasika an'io tantara io. Dia ity ilay fandikana anazy ity. Dia ho jerevantsika amin'izay ary ilay fipetrak'ilay teny ato izany. Ilay fandikana io. Ele shmot ha-anashim, hanashim, asher shalach Moshe latur et haretz vaikra Moshe al Hoshea bin Nun Yehoshua. Inona no dikan'izany teny izany? Izany teny izany dia midika hoe, ho hadavaintsika efa efa novakintsika tamin'ny teny gasy moa izy, fa adikatsika amin'ny teny anglisy eto akaiky eto an. These are the names of the men which Moshe sent to spy out the land. Izany hoe, ireo ary no anarana ny lehilahy izay nirahan'i Moshe hisafo ny tany, hitsikilo ny tany moa izany tena marina, dikan'ny spy out izany dia hoe espionner izany, izany hoe mitsikilo ny tany. Dia and Moshe, io ilay Moshe io izany. And Moshe called Hosea, ary dia nantsoin'i Moshe i Hosea the son of Nun, ilay zanak'i Nun, nataony hoe Yehosua. Io amin'izay ilay Yehosua fa hitanareo. Ka i Josoa no atao Yehosua raha tsy hainareo. Io ilay Yehosua teniteninareo, Yehosua e, Yehosua e. Josoa io Yehosua antsoinareo io. Dia aleo vakintsika amin'izay ilay terme hoe Yehosua. Ity aloha ny terme hebreu ity an. Ny original indray izany dia ity. Fa io moa izany ilay novaivain'ny olona, dia ho hazavaiko hatrany amin'ny antsipiriany mihitsy io araka ny alphabet hebreu. Somary mianatra alphabet hebreu tsika fa ataontsika sur terrain dia tsisy miteny hoe sarotra kosa ny izy e. Dia tsy sarotra ilay izy fa avy teo avoakako amin'ny tableau ihany ange e, dia hazavaiko. Ato amin'ity teny hebreu ity an, dia misy ny atao hoe, aleo efa efa izy ity. Misy ny atao hoe, ity izao iode ity. Ity voalohany ity izany an, ataontsika iode ity. Faina kely. Ity atao hoe iode vitantsika i io an. Dia ity natao hoe he an. Hitantsika io an. Io izany le le iode hery hitantsika teo izany. Io ilay mitondra ny anaran'ny Ray izany io. Raha raintsika amin'ny sary. Satria ity famonjena ny dikan'io anarana io, jerevantsika rehefa avy eo. Ity kosa anie an, vava ny anaran'ity, ity izao le V ity. Vava. Vava io amin'izao an, V io. Dia ity natao hoe shu, SH io famaky an'io. Shu. Dia ny faran'ity a, A. Zao. Raha ohatra zany tsika mamaky an'io lecture dia hoe Yves-Joie. Aiza ny anaran'izao raha am'zay raha am'zao hevitra izao? Yves-Joie. Na hoe Yves-Chat. Raha tsy asiana an'itony kiteboteboka itony zany io dia hoe Yves-Chat. Hoy nareo inona ary izany teneninao izany? Ka zay mihitsy anie izy ka! Aleo aloha tsika aloha no raha tsy asiantsika an'ireny teboteboka ireny an, dia aleo mihitsy izay no jerevantsika. Raintsika aloha raintsika aloha iny teny iny an, averintsika any aloha iny an, ampirimintsika any dia averintsika rehefa avy eo fa hijery an'ity terme ity tsika hoe raha ohatra an'izany ity terme ity an, ka tsy asiantsika hoe inona moa? Aleo raisina kely aloha izy. Raha ohatra moa izany tsy tsy misy an'io teboteboka io hono ity dia inona no mety ho voavaky ato an? Dia hahita zahatra tena tsy maintsy ho sahirana tsika mamaky an'io. Dia izay no mahatonga ilay hoe misy ny zahatra tsy maintsy ahitsy ny tamin'izany fotoana izany. Dia ity amin'izay aloha ilay hoe raha tsisy an'itony kiteboteboka hitantsika ity hoa dia izao ny famaky an'io, I A D H D V A Satria tany aloha dia SH, SH, rehefa tsy tsisy teboka io dia S, S, ahoana moa izany mamafy an'ity? Tsy mety miverina. Zay. S dia A farany. Zao. Izany hoe raha ohatra an'izany ka tsy asiana n'inon'inona mihitsy ny ao dia lasa hoe Ivsa ny anaran'izy io. Ary izay no mahatonga ny olona sasany miteny hoe Isha. Tsy hiteny ny anaran'izay miteny an'izay aho fa hitanareo any izay hoe Isha ny amakiany an'io. Satria mahita an'io teny io dia tonga dia hoe Isha. Fa saingy misy an'ity V ity ao dia tsy mety ilay Isha fa lasa hoe Ivsa. Zay zany ny anarana ohatra hoe tsisy n'inona dia iza ny anaran'ilay zanak'Andriam ilay le le mpamonjy notenenin'i Mo i Moshe a, Ifsa ny anarany raha amin'izao sary izao. Alefako tena miadana mihitsy ilay izy hoe izao ny famaky an'io raha tena mamaky nareo. Dia alefantsika any indray iny aloha izany fa tohizantsika ilay izy. Ka raha Ifsa manko anie dia tsy miteny ilay izy e. Saingy a efa namoaka an'ilay fanambarana indray ilay ilay inona moa ilay jiosy taloha fa misy famakiana anazy indray an, fa zao anie ny ahy vakana ohatrany hoe tsisy niniana, dawara. Alefantsika any indray iny an, isaky mahita mahavita zavatra anakiray dia avy mahita nareo an, dia alefantsika any iny. Zay. Dia hozy ilay olona any an-trano hoe, dia za anie tsisy fantatra anay mihitsy izay teneninao ambassadeur an'i Yosoa fa dia za rehefa ohatrany efa lasa dia teneninao hoe Yves sa zany. Dia zao ilay izy, misy ny atao hoe iode an, ilay ohatran'ny prime iny. Dia misy ny atao hoe he an, ilay ohatran'le le pi. Dia misy ilay atao hoe vava, ilay tsipika mitohy dia misy paingo faingoka kely ery amin'ny lohany ery, bara dia misy ohatran'ny crosse kely mankany amin'ny gauche ery amin'ny lohany. Dia misy ny atao hoe ch. na hoe Shin ny anarany, dia ohatran'ny karazana ohatran'ny fourchette hafahafa zay, fourchette fourchette atsangana dia misy izay ny paozin'ilay Shin, dia ny ny alphabet amin'ny jiosy a dia Y ilay izy, izay ny alphabet amin'ny jiosy Y, ohatran'ny paozin'ny Y zay ilay izy, fa tsy tena Y zany fa tahaka ny Y, averiko tsara, misy ny atao hoe Yod, dia He, dia Vav, dia Shin, ilay Shin ohatran'ny fourchette mitsangana zay ilay izy a, dia ny A, Y zany amin'ny jiosy, dia izay ilay vakiana hoe Ifsa raha vakiana. Saingy efa namoaka an'ilay inona moa? Namoaka an'ilay lalàna ho an'ny jiosy hoe misy fomba famakiana an'io amin'izay an, dia iny no vakintsika indray eto an, efa namoaka an'ity teny ity ry zareo an, inona ny fomba famakiana an'io an, dia izao. Ity eto amin'izay tsika no hijerena azy. Ity ity alphabet jiosy ity izany an, rehefa novakian'ny zareo hebreo indray ilay izy an, dia namoaka an'izao sary izao ry zareo. Hoe ny famakiana an'ity hozy izy re olona rehefa mahita an'ity nareo an, io izany izy io dia izao ilay izy an, ity ny famaky anazy, ataontsika volomparasy, ity ny famaky anazy hozy ity, io. Izany hoe i Hosoa, apetraka eto indray izany izy an, averiko indray mandeha i a, i H, i O a, de SH, de U a, misy U a, de A. Raha miteny zany a, i I H A. De io Ihosoa io re olona no atao hoe Ihosoa io zany rehefa avadika de I a, O a, de Su a, de A. Zay. Alaintsika sary indray izao ilay izy an, io ilay Yehoshoa io izany io jerevantsika io, Yehoshoa. Ary alaintsika sary io, dia averiko amin'izay ilay sary rehefa avy eo ary amin'ny tableau indray tsika mijery an, dia mahay tsara amin'izay nareo an. Satria hitantsika ilay Yehoshoa teo an, dia izay ilay famaky anazy hozy ny Jiosy an, dia tsika tsy miady hevitra lavitra amin'izany. Zay. Hiditra amin'izay tsika izany an, amin'ny tableau tsika hiditra amin'ny tableau dia manazava ato. Dia fafantsika aloha izany ity e! Fa tsy fafana fa hoe ajanontsika eo amin'izay ity an! Dia inona indray ny tohiny? Ny tohin'ity amin'izay hozy ny teny voalaza teo an, io ilay hitantsika ilay IH io, ity izao ilay IH, I dia H hitantsika io an, dia nisy vava teto, io misy vava, dia nisy shin teto, dia misy teboka ato, dia misy teboka telo indray ato ambany ato an, dia misy soratra ato. Ah, iny le ah iny farany iny. Zao. I Hoshoa no hitantsika teo an, dia zao ny famaky an'io izy rehefa hitan-dry zareo ilay izy hoe dia hoe, dia ny zareo tatsy moa misy teboteboka mitony sy ny karazany ireny fa tsy andeha ho vakintsika araka ny tokony ho izy ilay izy an, satria zay ilay transformation teneniko anareo hoe novain'ny olona io transformation. Raha ny vakintsika teo tarika hatramin'ilay ilay soratra tary dia nataon-dry zareo hoe i Hoshoa avy hatrany ny soratra teo. Ataontsika an'izao izany an. I a, de ho a, satria nisy teboka tato, adinoko ity teboka ity, ho a, de SH, de ity anaky teloboka telo ity a, o ny dikan'io, i ho SH io, i ho shu, ity zany misaraka ato a, misaraka ato a, misaraka ato a, i ho shu, de misaraka farany ato a, de a ny farany, zao. I ho shu a. Io izany ny famakiana an'io zahatra io. Fa raha tsy izany tokoa io izany dia tsy azo novakiana fa lasa hoe Evsha. Lasa hoe Isha ny hiafarany. Fa rehefa nanoratra an'io amin'izay izany ny Jiosy taty aoriana, ilay tao amin'ny Sefer Torah taty aoriana izany, satria ity nanomboka tany amin'ny taona ela be ihany koa izany, ka rehefa tonga amin'izay ilay Josoa dia io Yoshoa io no anarany, dia ity no atao hoe Josoa. Ny i miova J satria hoe i Hoshoa, aleo aloha averintsika indray mandeha. Ity no atao hoe ataoko stylo menamena, izao. Ity no lasa hoe i Ho Sho A. Dia io izany no ny tena atao hoe famonjena amin'ny Jiosy, io anarana Yehoshoa io, araka ilay fihitantsika tao anatin'ny teny hebreo teo. Zao ange heverintsika amin'izay ilay izy e. Toa hoe mety hoe ohatran'ny tsy hitanay tsara ilay izy fa aleo averina kely, io izy io. Ity moa fa firy ity? Eh ary ambany ireny izy. Io. Iehosoa hitantsika misoratra hatrany hoe Iehosoa. Ka io Iehosoa io an, io Iehosoa, dia io ihany no naveriko ato izany, io Iehosoa io no atao hoe Josoa. Izay. Ka izay nivavaka tamin'i Iehosoa io an, dia nivavaka tamin'i Josoa. Aiza moa izany izy ity? Io no atao hoe Iehosoa. Ary ity Iehosoa ity an, rehefa ny I mivadika J, dia io no lasa atao hoe Josoa, ataontsika menamena indray ny soratra. Tarihintsika io izany, ataontsika miakatra mankaty an, manaporofo aminareo hoe tsy io ilay Zanak'Andriamanitra fa ity ilay nantsoina hoe Josoa. Ny I miova J dia lasa hoe Jo, atao gasigasy, so, Josoa. Zao. Lasa hoe Joshua, I miova J dia lasa Joshua, ary ny Joshua no lasa hoe Josoa. Ah, zay le izy e. Ary ity Josoa ity an, no nolazain-dry zareo hoe Yehosoa. Ity no natao hoe Yehosoa ity, fa tsy Yahosoa velively. Ity no lasa hoe Yehosoa, jerevantsika rehefa avy eo le izy e. Ity no nataon-dry zareo hoe Yehosoa. I, ere. Aleo atao mazavazava. Ye ho soa. Io no nataony hoe Yehosoa io, io Josoa io. Izay no nahatonga an'i Ziady nampianatra hoe izany Yehosoa izany ange ka i Josoa e! Ndao ary vakintsika ny Baiboly hebreo, ny Baiboly Sefer Torah ny Jiosy. Hay moa ity tsy ato ity. Ato tsika. Vakintsika amin'izay ity an. Ary amin'ny bokin'i Josoa. Jereo ange ny bokin'i Josoa fa hatrany dia izay mihitsy misoratra hoe ity. Josoa io. Io izy io. Yehosoa mihitsy ny atao hoe Josoa. Io iarahantsika mahita io izy io. Ny terme hoe Yehosoa dia tsy iza fa i Josoa na hoe Iosoa. Io ilay Yehosoa io ilay nampianariko antsika tary. Io izy io. Dia matoky aho fa azonareo tsara amin'izay angamba ilay teny amin'izay fotoana izay hoe io ilay Yehosoa io. Yehosoa dia tsy iza fa Iosoa, Josoa. Ka izay mivavaka amin'i Yehosoa rehetra rehetra dia nivavaka tamin'i Josoa. Tena marina moa nareo ihany nandikandika zavatra vilana dia anareo ny anareo. Fa ny tena fanonona ny anaran'i i Josoa dia tena Iosoa ny antony satria izy tsy mahazo mitondra ny anaran'ny Ray. Dia tsy maintsy Iosoa no anarany. Ary tsy misy ankoatran'izay. Iosoa no anarany satria io ary antsika miantso hoe Josoa. Hitanareo izy io? Io. Io. I Josoa no atao hoe Ihe, Iehosoa. Za nahatonga ny, ny ambassadeur an'i Iehosoa hoe, ny anaran'i Andriamanitra tompoko dia tsy mba Iehosoa zany fa zany olombelona mbola, olombelona kely ohatranareo zany e. Satria Iehosoa dia i Josoa zany. Fa hafa mihitsy ny Yahoshua. Ary ity moa izany dia efa di fandikana teny diso satria rehefa nojerevantsika ange ny tato dia tsy misy an'io e. Fa zatra mahitsy be mihitsy ny dikanteny tato io hitantsika teo iny. Yehosua no voasoratra ato. Ary izay no atao hoe Yehosua zanak'i Nona. Dia io Yehosua io no nadikan'ny, zao ange vakintsika ato ilay izy e. Io io Yehosua hitanareo teo iny an, aiza moa ilay izy? Ao amin'ny Eksodo Nomery 13 16. Iny an no nadikan'ny olona, zao tsika hitantsika eto ny fandikan'ny olona anazy, nareo olombelona anazy, jereo ty nataonareo, Numéri 13 16, jereo ty adalanareo, adalana ity omeko ity, io Yehosoa io an, io an no novainareo hoe Yehosoa, io izy io mivandravandra be io, aveko vakiana aloha. These are the names of the men which Moshe sent to spy out the land, and Moshe called Hoshea the son of Nun Yehoshua, io izy io. Io ilay Yehoshua io, hitanareo tsara io. Ilay zanak'i Nun no atao hoe Yehoshua. Moshe nanovana azy, ary ny dikan'io Yehoshua io no atao hoe famonjena, salvation amin'ny teny anglisy izany. Aleo ange vakintsika indray ity terme ity ary hoe izay izy io. Voilà. Eny amin'izay ilay izy izany. Ny famaky an'ity zavatra ity dia nataon-jareo hoe Yehoshua. Io izy io. Nefa hitantsika tsara fa io terme Yehoshua io, io ilay zanak'i Nona. Na hoe Yoshoa, io izy io, Yoshoa hozy izy an, or Yehoshoa. Jerevo tsara ange io izy io. Yoshoa hozy izy dia tsy iza fa Yehoshoa ihany. Izany hoe i Josoa dia tsy iza fa i Jehosoa. Izay no filazana azy. Ary Jehosoa ilay novain-jareo hoe Yehoshoa ihany. Ary ny dikan'io hozy izy dia hoe Jehovah is salvation. Izany hoe salvation izany dikan'izy io. Salvation io. Salvation. Fa tika moa mahita fa Jehovah zany efa tsy izy mihitsy zany fa diso. Ka ny dikan'le Yehosua zany an de salvation io zany ny famonjena ny dikan'izay. Zany hoe ny lalana mitondra famonjena zany an dia io Yehosua io. Zay. Ka ingahy Josoa mihitsy zany an no mitondra ny salvation tamin'ity tany ity an raha amin'izany soratra masina izany jerevantsika zany. De ity izy ity ambany ity an Yehosua le tsy izy zany io an. Yehosoa hozy izy ity, jereo tsara ity an, Yehosoa hozy izy an, io, dia izao ny dikan'izy an, The Lord is salvation, io. Zay, Mosesy successor, successor, zay. Zany hoe, tsy iza akory ny fa ity Yehosoa ity, mazava be mihitsy ny nandikanana azy, na hoe Yosua, I Hosoa, izay atao hoe Josoa amin'ny teny gasy na amin'ny teny anglisy teo, dia tsy iza hozy izy io olona io fa The Lord is salvation dia nomeny, izany hoe ny Tompo dia famonjena, Moses successor, izany hoe ilay mpandimby an'i Mosesy izany, ka tsy iza ilay mpandimby an'i Mosesy fa ingahy Josoa, hitantsika tsara io an, Josoa, dia Yehosoa nefa no vakiana eto ambony ity fa I Yehosoa hozy izy dia tsy iza fa i Yehosoa ihany io. Izany hoe Josoa sy Yehosoa izany an, anankiray ihany ireo, mitovy ireo, tsy azo sarahana ireo fa anankiray an, i Josoa sy i Jehosoa. Ka ianareo izay nivavaka tamin'i Yehosoa rehetra rehetra dia nivavaka tamin'i Josoa. Mazava be daholo ny sary teo. Izany no mahatonga ny ny ambassadeur ny Yehosoa nanindry foana hoe Tsy misy an'izany Jehosoa zany na Yehosoa zany fa i Yehosoa Josoa ihany no misy ao. Fa i Josoa dia ny anarany dia tena i Josoa na hoe Yehosoa. Zay. Averiko amin'izay zany an, manitsy an'ny rehetrarehetra amin'izay zany aho hoe ny tena fahamarinana zany dia zao. Ny anaran'io zanak'Andriaman-, ny anaran'i Josoa zany ny tena izy an, dia ity Yehosoa ity ny tena izy zany. Fa diso daholo tony zatra hitantsika tony an, tsisy marina tony an, dia hitan'io fafako amin'ny Asiako fanamarihana amin'ity fotsy ity an. Ity izany diso izany tony. Ity a faux. Zay. Tsy misy an'io anarana io izany, tsy marina io anarana Yehosoa io fa ny marina amin'ny anaran'io ny olona nirahan'i Mose io dia i Hosoa. Zay ilay izy zay, i Hosoa. Dia aleo ara asorintsika amin'izay ny sary tsy mety an, efa hitanareo iny an, dia handika vaovao amin'izay aho. Aleo ity hijanona eto aloha fanamarihana kely hoe ilay Josoa sy Hosoa ihany ange ny anankiray e. Zay. Na i Jehosoa, anankiray ihany ireo. Dia ho hitantsika amin'izay fa hafa amin'izay ny anaran'i Yehosoa rehefa avy eo an. Hum. Hiditra amin'izay tsika amin'ilay averintsika ilay tableau teo an. Dia ho fafantsika amin'izay ary ny tsy ilaintsika rehetra rehetra izany. Inona ary ilay fafantsika? Dia ho fafantsika amin'izay ilay Yehosoa satria tena tsy izy mihitsy iny an. Fa tena lainga be sy fitaka mihitsy an! Reny le anarana foromporon'ny olona taty aoriana, mivavaka amin'i Josoa daholo izay mivavaka amin'i Yehosoa zany. Ary io Yehosoa io hitantsika io be dia be ao anatin'ny youtube io an, be dia be ao anatin'ny inona moa? Be dia be ao anatin'ny site internet, reny le anarana diso daholo an! Mivavaka amin'i Josoa daholo izy mianakavy ireo. Ingahy Josoa ny ivavahan'ny zareo. Zay le izy e! Ka hoe soa tsika daholo amin'izay moa tony resaka hoe Inona moa? Tony resaka tony satria efa hitantsika amin'izay ilay anarana hoe io anaran'i ingahy Josoa io ambany io. Kanefa ity anaran'i Josoa ity natao hoe famonjena. Ka ity Josoa ity izany rehefa nataontsika ny resaka teo an, io ilay famonjena io, io Yehosoa io. Dia andao ary apetrakantsika eto ilay famonjena satria efa ity izy ity. Ity ilay anaran'ny famonjena ity an, dia andao izy apetrakantsika hoe io ilay famonjena. Zotsika. Ty ny anaran'ilay famonjena ty. Efa hitantsika teo ny famakiana anazy hoe Yehoshoa, io anaran'ilay famonjena, dia apetrakitsika eto amin'izay izy hoe Iahoshoa, ty zany izy ty a, Ia, Ia, dia. Ty le ty le misy teboka ty raha vao ny vava no misy teboka zany an de ho izy ny dikan'izay i ho satria naverintsika le fanorana azy tao amin'ny Sefer Torah ny Jiosy a, taon'ny Bamidbar, dia I Ho de Shu. Raha vao misy an'ity teboka telo ity izany a, dia Shu ny dikan'io dia O ity ambany ity. Ho ampianariko rehefa avy eo. Dia ato afara ato. Ity ny atao hoe A amin'ny Jiosy. Ohatran'io Y io ny atao hoe A amin'ny Jiosy. Raha vao ny Chine ity izany misy teboka anankitelo eo ambany eo, ataoko sary izany izy, ataoko sary mitokana. Ity ny atao hoe Chine amin'ny Jiosy ity. Ay. Ity ny atao hoe Chine aty amin'ny Jiosy. Io ataoko io. Dia misy teboka izy dia atao hoe sh. Raha vao misy an'io izany dia SH no dikany. SH aloha no dikany hatreo. Raha vao misy an'io teboka ohatran'ny borety afafy io izy an, force na force, ohatran'ny hoe force moa izany e. Dia ohatran'ny borety hafahafa koa ny paoziny. Dia shin, sh famaky an'io ny hoe shin. Dia raha vao misy teboka anankitelo ao ambany asiako marika mavomavo izy an, raha vao misy teboka anankitelo, oadray. Naninona ary ty lasa ohatran'ny miparitaka be zao. Raha vao asiantsika teboka telo ato ambany iny teboka telo iny an, dia ny dikan'ity teboka telo indray lasa o ny hafaran'ity o. Ka mifanorana shin u. O a na u zao. O na u. Dia tsika zany, u na u ny famaky an'io an, dia ny antsika zany satria moa ny teny jiosy io napetrany ary an, dia ataontsika o zany ato an, su a. Naninona ary ty. Zao. Misy an'iny io. Dia io izany le soa izao. Dia ity indray le A ty, ity le A ty. Ity A, dia A. Ho amin'izay mijery. Izao izany le izy izao an. Dia izay izay efa nampianariko antsika izay le famaky teny hebreo hoe nahatonga an'ilay izy niteny hoe soa an, dia satria le ohatran'ny Chine ohatran'ny borety mivadika io an, ohatran'ny hoe fourchette mitongilana io an. Dia tsy hita moa izany ity fa tena izay mihitsy ny paozipaoziny ato izany e. Dia misy teboka kely ary ambony eo dia iny marika fa SH iny hoe shu, dia ilay teboka telo ambany indray dia manome U dia lasa hoe shu, dia izay an, dia lasa hoe Yahoshua. Raha ho an'ny hafa firenena moa izany satria nareo mijery télé daholo any an, dia efa miaraka mijery amin'ny écran tsika fa izao ny fanoratana ny teny hebreo. Teny hebreo ity tenentsika ity. Alaintsika sary indray iny aloha izany. Izay. Alaintsika sary satria efa complet iny an, dia hiditra amin'ny zavatra hafa amin'izay tsika ho amin'ny fanazavana manaraka. Ataontsika tena feno mihitsy ny fanazavana mikasika ny amin'ity satria tena famonjena ho anareo mihitsy ilay izy. Zay. Mety indray tsika amin'ny sary manaraka ho fahafahantsika dolo indray izay tsy ilaina. Ho asorina amin'izay dolo izany an, dray. Ho asorina kely azafady indrindra ho antsika. Ho asorina dolo amin'izay itony rehetrarehetra itony satria efa tafapetraka ery ambony ery amin'izay ilay izy an. Io izany ilay anarana notenenin'i Yehosua hoe, Mitondra ny anaran'ny Raiko aho, ary notenenin'i Yehosua koa hoe, Mose no nitondra milaza milaza ny momba ahy. Io ilay izy io. Singa iray amin'izay notenenin'i Mose ny anarana, ka raha hijery anaran'io Zanak'Andriamanitra io tsika, dia ana Mose mijery. Avoaka ery angamba ny teknisiana, handeha avoaka ery ilay izy. Zao. Ovako amizay mantsy le soa an! Dia hoesoriko amizay le ahy satria hovakintsika tanteraka amizay le izy zany zao an! Ao amin'ny ho voninahitr'i Yehosua. Dia fafako amizay ity an! Dia hitanareo amizay ny hamako anazy, fafako anazy iny izy iny. Fafako le soa an! Dia fafako le ahy. Verina. Tonga amizay tsika zany amle anarana ao anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy an! Hita eo daholo an! Na ny anaran'i Josoa, le hoe Yehosua, hita eto koa ny anaran'ny Ray hoe io izy io hoe IH araka ny soratra masina hebreo. Rehefa hovakintsika amin'izay ary ity, dia atambarintsika amin'izay. Maninona moa Josoa tsy natao hoe Yah, hoe Yahoshuah no anarany? Tsotra kely. Satria manko sao ity izao ilay Josoa ity. Ity izao ilay mi-representer an'i Josoa ity. Hum, ity tsy mandeha. Ity sary. Ity zao le mi-representer ny ohatra e. Inona mihitsy ary navoan'ity teo. Ity zao le mi-reprenter representer an'iza moa? Ingahy Josoa ity zao ity le hoe Ihosoa. Ihosoa. Na le atao ny teny gasy hoe Josoa. Io. Na hitantsika tao anatin'ny teny hebreo teo izy nataony hoe Josua, Joshua, izao. Izany hoe raha ataontsika sasany dia hoe Yah no Josoa. Raha amin'izao sary izao izany, raha ho avy amin'izay ilay fandehan'ilay fanazavana. Dia izay no mahatonga antsika hoe, izay moa izany nampiditra an'ity anarana Yah eto kely ity aho. Fa tsy ampidintsika mihitsy ny Yah aloha hatreto fa hanazava indray mandeha ilay hoe io ilay atao hoe Josoa io hitantsika io. Io ilay hoe famonjena, égal famonjena. Io ilay famonjena hitantsika tary amin'ny fanazavana hoe io ny atao hoe famonjena amin'ny Jiosy. Yah no famonjena izany an, dia io izy io. Satria tonga hamonjy antsika izy izany dia hoe Yah no famonjena ho an'ny olona, dia io izany izy dika hoe Yah no Yehoshoa. Zay. Raha resintsika amin'izay izany ny sary an, io izany Yah no famonjena dia égal Yah no Yehoshoa. Atao indray izany ilay soratantsika indray izay. Asehoantsika indray ity sary ity an, f'efa vita izy iny an, I famonjena i Josoa hitantsika teo a, mitambatra amin'ilay anaran'i Yah amin'izay izany ny dikan'izao a, dia norehantsika ary jery sary anankiray a, hiditra eto amin'izay tsika, asehoantsika amin'izay ilay izay tsy ilaintsika, dia ho soratantsika amin'izay izany, aleo izay ny hoe alefako tsikelikely ilay izy, dia ho azonareo amin'izay ilay dikan'ilay teny amin'ny farany hoe ay ve izay no nahatonga an'ilay hoe Yahoshua. Soratantsika amin'izay ilay izy izany a, atambatra amin'izay izy, dia izao ilay izy izany a, Rehefa natambatra le sary a de ty aloha ny anaran'ny ray, Yod Ihe. Ao an, antsika any an-tokantrano. De ity forme ty efa hitantsika io zany fa ty le forme ny ray ty, ray. De miditra am'zay le famonjena. Kanefa antsika io mahita an'ity forme ty efa hitantsika ato koa iny an, de zao, Ameko avy hatrany dikany a! Ity forme ity fa ity no mi-representer an'i Ray ity, ity iode voalohany ity, ity, zay le tiako tena ampianareo hoe ity iode voalohany ity a, ity zany no mi-representer an'ity ato ity, zao. Zay no mahatonga ny hoe i Josoa dia tsy mahazo mitondra ny anaran'i Ray satria Tsy mitondra ny anaran'ny Ray izy, fa mbola ho avy ilay Zanaka, satria i Josoa na Yehosoa samy samy mpamonjy ireo. Samy mpamonjy ny titre-ndreo anankiroa ireo. Fa kosa, i Josoa tamin'izany fotoana izany na ilay atao hoe Yehosoa dia tsy mahazo mitondra ny anaran'ny Ray, satria maninona? Tsy izy ilay nirahana hamonjy an'izao tontolo izao, fa izy fotsiny nirahana hamonjy ny Israeliana hitondra azy hiditra ao amin'ny tany Kanana, ka famonjena ihany koa izany nataony dikan'izay. Ka ny anarana Yehosoa dia tena famonjena, saingy i Yehosoa kosany dia tsy mitondra ny anaran'ny Ray, dia izany no mahatonga ny anarany najanona hoe Yehosoa, fa saingy ity Yehoda kely ity, izay mitondra ny anaran'ny Ray mihitsy ity Yehoda kely ity, io no manambara, ity Yehoda kely ity soratako eto mihitsy io, io no manambara fa mi-representer an'ny Ray izy, ilay Ray hoe Yah, Saingy tsy azo entiny ny anaran'ny Ray satria tsy izy ilay hitondra famonjena ho an'izao tontolo izao. Dia mijanona eo amin'ilay terme hoe terme hoe Yehoshoa izy. Tsy azo atao hoe Yahoshoa izy satria tsy mitondra ny anaran'ny Ray izy. Fa mbola ho avy ilay hitondra ny anaran'ny Ray an, dia ity Yahoshoa ity, fa ny anarany dia mijanona hoe Yehoshoa. Efa famonjena izay anarana izay. Saingy tsy mahazo mitondra ny anaran'ny Ray izy satria tsy izy no Mpamonjy an'izao tontolo izao. Ary tsy izy ilay handatsaka ny rany eo amin'ny hazofijaliana fa izy dia efa anisan'ny famonjena satria nitondra ny Jiosy niditra tao amin'ny tany Kanana dia anisan'ny famonjena izy izany dikan'izay. Matoky aho fa mazava aminareo izay. Izay no mahatonga ny hoe ity Ioda ity tsy azo nasiana hoe Yah na niantsoana anazy fa miandry an'ilay Yahoshuah tonga io. Rehefa tonga Yehosua dia miteny amin'izay izy hoe, Za dia mitondra ny anaran'ny Raiko aho, io izy io. Ity izy ity hitantsika ity. Io rehefa mitondra ny anaran'ny Ray aho, dia ity hitantsika ity izy, ny dikan'izay, io izy io. Dia tsy mila averina intsony izany ilay i satria efa io izy io. Ity ity mitondra an'ilay anaran'ny Ray aho, dia io Yah io izy io, dia io napetraka io, Yod sy He. Inona no manarakaraka an'izay an? Rehefa hitantsika fa le le Yod izany no mitondra ny anaran'ny Ray, Satria Yosua tsy tsy mpamonjy hitondra ny famonjena an'izao tontolo izao, dia mijanona eo ny anarany satria tsy mahazo mitondra ny anaran'ny Ray, dia mitohy ny anarana ary an, tohizantsika amin'izay ilay tohiny an, ataontsika amin'ny anarana mangamanga indray ilay izy an, dia mitohy amin'izay tsika amin'ilay, inona ny tohiny izany? Misy eny manaraka, dia mipetraka amin'izay ilay ho. Dia mipetraka le Chine misy teboka, ray ary ambony, telo ato ambany ary A le farany le ohatran'ny forme Y zao. Io zany fitantsika amizay le mpamonjy. Samia tsika mijery tsara any an-tokantrano any an! Io izy io an! Feno ny anaran'ilay Zanak'Andriamanitra. Tanteraka daholo lalàna sy ny any amin'ny mpaminany hoe, ny mpaminany miteny hoe, Izy no henoy fa izay tsy mino ny teniny dia tsy izy, dia io ny tenin'ny mpaminany mitory an'i, ity izao ilay famonjena ity an! Ity ilay famonjena ilay anaran'i Yehoshuah ilay teo ambony teo ilay famonjena io anaran'i Yehoshuah io an, dia ity ilay Ray, dia mipetraka amin'izay ilay hoe Ray Yah ny famonjena, ity ilay famonjena. Ity an ny atao hoe famonjena, aleo ataontsika soratra mangamanga. Izany dia mipetraka tsara avy hatrany tsika midika izay mahita an'ilay sary eo, mipetraka ny fontsika sy ny saintsika hoe tena famonjena marina Yehoshuah, Ray famonjena. Izay io Ray famonjena. Io ilay atao hoe Ray ilay famonjena. Izany hoe tonga Andriamanitra hamonjy ny olona, io ny anaran'ilay Zanak'Andriamanitra, ilay nirahin, nirahan'ny Ray hamonjy an'izao tontolo izao an, io ilay antsoina io anarana io hoe Yahoshuah. Izay. Ao ary an, raintsika aloha ilay anarana iny an, Mandika daholo nareo dia mahita tsara amin'ny sary fa zay mijery amin'ny sary aloha dia tena afapo mihitsy ny angambany indrindra ho an'izao tontolo izao an, tena mazava tsara mihitsy ny sary an, averiko amin'izay ilay izy izany an, io ilay tableau tsika Ya Ray a dia famonjena Hoshoa izay hitantsika io izany Hoshoa dia efa hitantsika eo moa izany dia ho tazomintsika amin'izay ity anarana ity hoe an Yod He He ity izany io an, ho an'izay tsy mahay sao dia inona izany vakinao izany an. Ty kako fotsifotsy be, mamaky an'ity amizay aho zao an. Yod he he vava misy teboka eo ambony lasa mivadika o, de shin ohatran'ny borety mivadika misy teboka telo ambany misy teboka kely ary ambony, de y amin'ny farany le mamoaka ny a, de nazavaiko teo iny tsara, de aleo ary adikatsika amizay satria efa hitanareo izy a, ho averintsika ho adika amizay, fafana amizay ny tsiny rehetra rehetra, fafantsika amizay le izy a. Dia izay tsy ilaina rehetra angamba anie. Aleo averiko e, fafako fotsiny ity a, dia amerina satria zavatra efa haintsika amin'izay ilay izy a. Dia ho soratana amin'izay ilay izy a, araka ny tokony ho izy a. Mipetraka amin'izay ilay iode a. Oh. Iode a, dia he a, dia vava, asa aloha diso. Iode a, io ilay anaran'ny ray a. Io le representer le Y le noteneniko teo ty ataontsika mangamanga ty izy, ty le mi-representer anazy ty, iny. Ty le tarikatra anaran'le anakiray an, de mi-representer an'ity, io izy io. De io zany le lasa mitondra ny anaran'ny ray an, de araka le notenentsika de ataoko le, tena ataoko mahitsy tsara mazava tsara mihitsy hoe io izy io an. Mitondra an'ilay anaran-dray. Mi-representer an'ny Ray izy ny dikan'izay hoe mitondra ilay anaranao aho. Io izy io. Satria ny famonjena dia fantatsika fa ingahy Josoa izay, na ingahy Iehosoa izay. Dia io no mahatonga an'i Iehosoa miteny hoe izaho mitondra ny anaran-dray aho. Dia hitsofoko amin'ilay famonjena amin'izay izany dikan'izay an. Dia ety amin'izay indray ilay tohin'ilay famonjena. Mipetraka antsika indray ilay famonjena teo an. Mipetraka amin'izay ny he an. E O a, e so a, teboka telo ambany de a. Zao. Io zany le izy io a, ty zao le famonjena ty, ty le famonjena, veriko tsara. De ty kosa anie le ray, io le ray io, le père zany. Anie ho anareo vahiny moa zao gaga nareo inona moa ny dikan'izany teny izany satria tsisy azony hoe teny gasy dia efa miezaka manazava daholo ny ireo teknisiana mamandika teny hoe le ohatran'izao dia ohatran'izao le sary an! Ity zany amin'ny teny frantsay ataoko hoe salut ary ataoko amin'ny teny frantsay amin'izay ity an! Hitanareo ity zany atao hoe salut ity ity ny atao hoe salut Ity ny atao hoe père. Voilà. Ity ny atao hoe salvation, salvation, salvation. Ity ny atao hoe faveur, faveur moa zany na ahoana zany fomba filazana, terme tsotra kely mihitsy. Ataontsika hoe faveur zany izay, faveur. Father Father Salvation O Yavah Io zany efa hitantsika mantsy le Yavah dia ataontsika hoe Yavah ty e. Yahvah, Yah is salvation. Yahvah, Yah salvation, voilà. Io izany hoe famonjena ny Ray, na le hoe le Père est le salut, ou Father is salvation, salvation, Yah. Voilà, nazavaiko tsara izay amin'ny teny rehetra rehetra, io ny anaran'ilay Zanak'Andriamanitra, Yahushua. Dia rehefa hitantsika io dia alaintsika sary indray iny an, ho tadidintsika tsara satria hiverina amin'izay tsika hamaky direct amin'io amin'izay rehefa hita daholo iny rehetra rehetra iny an, dia hamaky sary amin'izay tsika. Raha ohatra ianao tsy maharaka dia azonao arahana foana io amin'ny internet an, azonao, andana jereo amin'ny internet io dia azonareo jerevana milamina fa tsy misy antony tokony tsy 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 hoe tsy haizanareo an'io fa dia efa tsotra be ilay izy an. Atao amin'izay ary fafa, eh moa ity tsy azo fafana. Fa tsy mety fa aleo tsika tena haka le sary direct. Aleo tsika any amin'ny tableau. Iza amin'ireto moa izany no tena tableau? Ity ve? Ie, ity ny tableau ity. Ah, tsy mety mihitsy. Aiza moa izany no tena tableau? Hum, tsy hitako intsony ny tena mijery an'ilay tableau e. Ah, tsika ity izy ity. Ity ny tableau ity, dia ity ny fafantsika ity an. Ah, fafantsika amin'izay ilay tsy ilaina rehetra rehetra. Satria efa nomeko daholo ny dikan'ilay teny an. Salvation, faveur, Père, salut. Ray famonjena dia hamaky an'io amin'izay tsika izany. Ahoana amin'izay ny fanononana azy? Aty efa hitantsika eo daholo ilay teny izao. Dia vakintsika amin'izay izy izany satria efa hitantsika ny teny an. Dia lasa amin'izay tsika izany mamaky an. Mamaky amin'izay tsika izany, mazava ho azy tsika fa mahay mamaky amin'izay tsika. Iod, verina amin'izay, Iod, E, E, O, Shin, dia A, dia vakintsika amizay le izy an, zao ny famaky anazy amizay zany an, Ya, ty efa haintsika tsara mamavaka an'ity an, Ya, I, A, dia mipetraka indray ny ato, H O D S H U D A. Zao. Dia avadikitsika amin'izay izy izany an, soratantsika amin'izay an, dia avadikitsika amin'izay asiantsika hoe tena vakintsika normal amin'izay ny lecture, dia soratantsika indray izy amin'ity an'ity an, I E A D H D Chou dia A. Dia omena anao an, io ny Mpamonjy anao an, io ny anarany mahagaga an, io ilay tena Andriamanitra omem-boninahitra mandrakizay an, hitanao ny Mpamonjy an, io ilay anarany an, tsy mitovy amin'iza n'iza io an, Yahoshuah. Io ilay anarana ity tononina eto ity an, io no namonjy anao an, io no namonjy an'izao tontolo izao an, izao izao torian'ny ambasadaoran'i Yahoshuah anareo izao an, tsy mitovy amin'i Yehoshuah izay Josoa io, Hafa mihitsiny io an! Io ilay Yahoshuah Mpamonjy. Mazava angamba izay fa dia mipetraka tsara amintsika an'izay ilay tena famonjena, io izy io. Izay. Dia rehefa hitantsika amin'izay ary io an, dia hijery amin'izay tsika ny mahadiso an'io hoe Jesosy. Raha mijery tsika hoe aiza amin'io izany ny anaran'i Jesosy no mety hipetraka? Tena tsy ao anatin'ilay teny mihitsy ny anarana hoe Jesosy izany. Tsy mi-existe mihitsy ilay izy. Zay ilay hoe avy any amin'ny Jiosy ny famonjena, ilay Jesosy aiza io? Io zao anarana Jiosy io an! Anarana Jiosy mihitsy no omeko anao io, ary avy eo amin'ny teny Jiosy daholo no nivoahany io an! Yahoshua ny anarana io, io no fanoratra azy amin'ny teny Jiosy an, ary izao no famakiana anazy. Fa ilay Jesosy, aiza amin'io no idiran'ilay Jesosy? Satria na ilay terme Yehoshua aza avy any amin'io daholo no niainga, saingy ilay Yehoshua ange Josoa efa nampianariko teo. Ka izay nivavaka tamin'i Yehoshua dia nivavaka tamin'i Josoa. Ary andre, olona nivavahanareo, olona mety maty ohatranareo. Tsy nitsangana tamin'ny maty akoriny izany Josoa izany. Izy ary olombelona kely mitovy aminareo. Izay no tsy nampahiza an'ilay Yehosoa. Izay. Donc amin'izay tsika hanohy indray tsika, efa hainareo izany izay fa dia ataontsika archive indray ity an, ho azavaina rehefa misy mila anazy dia ho apetraka ity misy fanazavana omena anareo dia ndana jerevo kely. Izao ary, miditra indray tsika izany amin'ny famakiana ny ino moa? Ilay teny manaraka izany an. Hoesorintsika daholo indray izany io izany. Hoesorintsika aty satria maninona? Efa haintsika ilay izy dia efa hoesorina. Ho apetraka antsika amin'izay ilay fanontaniana. Avy aiza ny terme hoe Yehosoa? Efa hitantsika teo ilay terme Yehosoa novakiana teo fa avy amin'ny anaran'i Ingahy Josoa ilay izy. Dia tsy izy ny dikan'izay izany. Tsy izy. Afahantsika hatramin'ity ambany satria mitovy ireo ambony ireo. Izao. Avy aiza ny terme hoe Yehosoa? Soratantsika eto indray ilay hoe Yehosoa. Yehosoa dia tsy iza fa ingahy Josoa. Efa hitantsika teo mihitsy ilay izy. Izay nivavaka tamin'i Yehosoa rehetra rehetra izany dia nivavaka tamin'ingahy Josoa ny dikan'izay. Dia ahoana ny fanoratana an'ilay Yehosoa? Efa iny naveriko tamintsika teo iny. Izao ilay izy dia novain-dry zareo. Yod, ity tsy izy, ity, ity no izy ity an, manomboka eto amin'izay tsy izy. Izao ilay fanaovana an'ilay Yehosoa. Yod, de he a, de o a, de shin, de a. Ity no atao hoe Josoa, ity no atao hoe Josoa, Iehosoa zany, Iehosoa, na ity ihany koa no atao hoe Josoa. Ity no atao hoe Josué, ary io ihany koa no atao hoe Iehosoa. Io no atao hoe Iehosoa. Averiko tsara na ataon-jareo an'izao koa izy hoe Iehosoa. Zao. Reo zany le fiantsoana ny atao hoe Yehosoa, ze tsy iza fa i Josoa ihany reo. Zay tena contraire amin'ny eo ambony io an, tena tsy azonareo ampitoviana mihitsiny an. Non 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 non, tsy mitovy reo. Samy hafa reo, ty le Andriamanitra marina, Elohein Israely an, ty kosa anie c'est un humain, humain io, olona io an, ka ze nivavaka tamin'i Yehosoa nivavaka amin'olona ary nivavaka tamin'i Ingahy Josoa. Izay nivavaka tamin'i Iesoa, Iehosoa, dia nivavaka tamin'i Iehosoa, izay tsy iza akory fa ingahy Josoa, Josua na Josué amin'ny teny frantsay. Izay. Dia matoky aho fa azontsika tsara daholo izany hoe io Iehosoa be dia be ao anatin'ny internet io an, dia tsy iza akory fa ingahy Josoa io, i Josué io. Efa nazavaiko tamintsika teo an, averintsika tsara mihitsy ilay fanazavana raha tsy raha tsy tadidinareo. Io ilay izy an. Yehosua or Yehoshua, io izy io. Tena zareo Hebreu mihitsy nanoratra an'io an, Hebrew Word Study, Transliteration, Pronunciation, Etymology and Grammar. Zay. Eo izy io. Yehosua or or Yehoshua is Yehovah is salvation. Resaka Jehovah ihany ny dikan'izany. Anarana avy any amin'i Jehovah ihany io. Izany hoe ireo izay miantso Yehosua Dia tsy iza fa i Jehovah ihany izany iarahana izany satria Jehosoa iny. Izay. Dia anjaranao izany mieritreritra, izay no mahatonga an'ilay teny ato hoe tena dikan'izy io ilay efa nomeko teo dia hoe Lord is his salvation, iza moa izy ity? The Lord is salvation. Io. Ka famonjena ilay izy ny dikan'izay an. Saingy ilay anarana mihitsy no diso fa raha vao miantso an'izany Yehosoa izany ianao an, dia mazava be ny dikateniny fa Yehosoa ou Iehosoa, izay tsy iza fa ingahy Josoa. Mivavaka amin'i Josoa daholo izay mivavaka amin'i Yehosoa na i Jehosoa. Izay. Mazava angamba izay teniko izay. Hidirantsika amin'izay izany an, ilay hoe inona amin'izay ary no mahadiso an'ilay ilay noteneninareo rehetra rehetra. Dia izao, fafantsika indray aloha izay tsy ilaina. Aza indray tsika mamafa. Dia apetrakantsika amin'izay ilay Yehosoa satria izay no tena dikan'ity izany izao. Hoy izy ilay olona hoe, Io no atao hoe Yehosoa, dia tohizantsika eo mihitsiny e! Tsy taitra mihitsiny tsika hampiditra an'izany eo fa aza matahotra mihitsy ianao. Hoy izy hoe, Io ilay Yehosoa, tena izay mihitsiny. Ity ilay Yehosoa ny anarany. Na nataonareo anazy, io ilay izy io, Ye-ho-sho-a. Tsy iza izany Yehosoa fa ingahy Josoa no tena marina, dikan'izay égal Josoa. Égal Josoa na égal Josué. Voilà. Voilà son nom. Nefa ity Yehosoa ity an, io no lasa Jesoa, ary avy amin'ity no niavian'ny terme hoe Yeshoa. Io Yeshua ataonareo rikatra amin'ny bokin'i Isaia io, dia ity no niavian'ny hoe Yeshua. Ary avy amin'i Yeshua no niavian'ny hoe Jesoa. Io io Yeshua io no nahatonga ny hoe Jesoa. Dia avy amin'i Jesoa no niavian'ny Zezo sy ny maro samihafa. Io izy io hitantsika io daholo izany izy io. Hitanareo? Tena anarana diso mihitsy ny izy. Mivavaka amin'iza moa? Josoa nareo no tena marina. Saingy ny zava-doza ara dia tsy avy amin'io koa ny anarana hoe Jesoa fa ny anarana Jesus Jesus a dia c'est un mot grec ilay izy. Anarana grika nampidirina io tena marina. Dia izay no mahatonga ireo tsisy afaka amin'ny fahotana na indray satria na nareo mivavaka amin'i Josoa izay tsy izy na nareo mivadika amin'ilay Andriamanitry ny grika vao may tsy izy. Zava-doza le izy. Ka hitanareo amizay zany le fanazavana fa tena tsy mety mihitsy ny zatra nataonareo satria olombelona ny vavanareo. Raha io Josoa io zany resahana dia olombelona ny vavanareo. Olombelona mety maty. Olona nirahan'Andriamanitra ny vavanareo. Dia zay no mahatonga ny Yesoa e, Jesoa sy ny maha samihafa. Nefa ny tsika mahita indray an. Zay no mahatonga ny hoe le nom Jésus c'est un nom grec. Manompo mahatonga azy grec indray an, azavaiko aminareo indray. Naninona no lasa hoe grec le anarana hoe Jésus zany? De ndao indray jerevantsika indray zay. Satria an, ndao tsy ndao tsy aloha enregistrer-tsika ty, hanazava mikasika le Jésus indray za aloha. Zay. Ny anarana Jesus io zany efa haintsika io an, efa voatazona tsara io. Dia andao apetrakintsika eto ambony eto amin'izay ny fanazavana, averintsika ery ambony ny original dia eto ato ambany ny fanazavana. Andao atsika aloha andeha manao fana- fanasorana an'ity an. Ity ilay mampiasa couleur dia misy mivadika ngeza be dia tsy tiako an. Fa mba tafapetraka tsara amin'ilay tokony ho izy izao ilay soratra. Dia alefantsika ery ambony satria hanazava ny hevin'ilay Jesus amin'izay an. Sy ny tsy mampety an'ilay Jesosy mihitsy ny tena marina. Zay. Satria anisan'ilay fanontaniana napetraky ny olona iny hoe ahoana moa ny hazavanao fa diso mihitsy io Jesosy io an, dia ity mihitsy ilay izy zay. Rehefa hitanao ny ny original an'ilay nom tamin'ny teny hebreo an, dia jereo amin'izay ny tsy mampety ny rehetra rehetra io. Diso daholo daholo izay antsoinareo rehetra rehetra any. Ary le Yahoshua moa zany dia efa hitantsika mihitsy ny tsy mampety anazy satria avy ary hatramin'le Yahovah izy no naka izay efa tsy mety mihitsy ny anarana hoe Yahovah na hoe le anarana hoe Yahu mihitsy no efa diso dia ho avy eo koa tsika ny tsy mampety an'le Yahoshua. Izay zany mbola tsy voazantsika eo fa ho jerevantsika amin'ny farany le izy zany. Averintsika le izy a amin'le anarana hoe Yahoshua. Yod, He, O, eh, misy anankiray, anankiray a, de vava, de shin, de teboka telo ambany a, de a. Io zany anaran'i Ozirana le mpamonjy a, le tena mitondra famonjena, Yahoshua, marihintsika tsara mihitsiny izy io a. Io ny atao hoe Yahoshua. Yaho, ny ohatra ny heveriko ny original, ho, shua. Io ny anaran'ny original fanoratana anazy zany hoe Yahoshua. Dia apetrakintsika am'izay le anarana tsy izy rehetra rehetra zany, miainga amin'io tsika. Apetraka ity le tsy izy anankiray ity zao. Yehoshua. Io le Yehoshua nareo iny. Dia ity Yehoshua ity an, lasa hoe Yeshua. Dia ny Yeshua lasa hoe Yeshua, Yeshua le tsotra zany. Yeshua, dia io no lasa hoe Yezo, Yeso, Yeso, dia lasa Yezo amin'ny teny gasy, Yezo. Zao. Zao indray ny niavian'ilay terme Yezo zao. Avy amin'ity Josoa ity daholo daholo ilay hoe, ity zao Josoa daholo ity an. Rehetra rehetra zao Josoa daholo, olombelona io rehetra rehetra io, ingahy Josoa ity. Ingahy Josoa daholo io. Egal Josoa. Ary hoe nivavaka tamin'i Josoa daholo rehetra rehetra reo zany. Dia ity indray rehefa avy eo rehefa nivadika malagasy dia nivadika Zezo amin'ny malagasy. Dia lasa na hoe Jesoa. Jesoa ilay iraisana. Io rehetra rehetra io zany nanao an'izao rehefa nigasigasiana dia nivadika ohatran'izao izy zany. Dia io ivavahana rehetra rehetra io. Zay ny terme anankiray zay an. Fa ny zava-doza amin'izay kosa anefany an, dia voalazan'ny Wikipedia fa tena anarana grika amin'izay io sary io. Andriamanitra ny grika io. Atao indray ve jerevantsika indray ilay hoe ahoana ny maha grika anazy. Izany hoe différent de Yahoshuah io an. Soratantsika mihitsy ny hoe tsy mitovy amin'i Yahoshuah mihitsy ny différent eto an. Tadidio sary iny, différent. Différent. Différent amin'i Yahoshuah hoe tsy azo afangaro amin'i Yahoshuah izany io. Zay le izy zay. Ahoana indray le andriamanitry ny grika? Ho hazavaintsika indray le andriamanitry ny grika. Dia ampitoviantsika amin'io amin'izay rehefa avy eo. Ahoana indray le mikasika ny andriamanitry ny grika ity efa nanazava ihany an, hoe zao ny maha zava-doza an'le izy indray. Tena loza e! Tena ny aza mba tratran'le hoe tsy mahafantatry ny inona tokoa fa tena mampalahelo mihitsy ny mahazo anazy. Ndao ary fafantsika ity an. Dia ajanontsika indray ilay anarana hoe Yehosua satria hono hoe avy amin'ny anarana Yehosua hono ny hevianarana hoe Jésus. Izay moa no voalazan'ny Wikipedia iny. Fa izao no tena zava-doza amin'ilay izy fa tsy dia izany loatra. Henonareo tsara ange izay nahatonga ny hoe ny nom Jésus dia avy amin'ny translittération-n'ny transformation-n'ny teny grika. Tsy marina izany fa izao ny sary amin'io. Tena ameko antsika ny sary réel amin'ny sary nataon'ireo tena tsy mandinika mamono olona ireo an. Misy anarana atao hoe Zeus zay any. Io ny anaran'ny andriamanitra ny Grika. Andriamanitra ny Grika io mipetraka ao amin'ny tendrombohitra Olympe any Grèce. Mipetraka ao amin'ny tendrombohitra Olympe izy io. Ary misy afo tsy mety maty ao. Misy afo tsy mety maty ao. Dia io Zeus io izany an, rehefa antsoin-dry zareo Jiosy, Grika, dia ataony hoe Sos ny famaky an'io. Sos. Afaka mianatra an'izao izay mahay teny grika fa izao no tena marina amin'ilay izy. Dia rehefa manaja an'io Andriamanitra io zareo Grika dia ampiany teny hoe ie ato anoloanany ato. Ie. Ie. Dia izay vao mipetraka ilay Zeus teo amin'ilay teny mangamanga, ie Zeus. Dia iny Zeus iny efa ilay avy teo zany dia lasa hoe lasa hoe Iesos. Lasa rehefa alefantsika ato izy zany an, dia lasa hoe Ie, dia mipetraka ity ambany ity mankato an, lasa hoe Iesos. Jereo ilay fanekaikezan'ilay teny an. Jereo tsara ilay fanakaiky mihitsy ilay teny an. Ato Iehosoa ato efa Iesos an. Dia Iesos amin'izay no lasa Iezo rehefa avy eo. Ieso, Iesos no torintsika mankato an. Iesos no lasa Iezo, Ieso, ary ny Ieso no lasa Iezo, toa gasigasy foana ilay izy. Dia lazao raha fa tsy mitovy amin'ilay Iezo tarika ity avy eo. Dia ny Iezo no lasa Zezo, lasa Zezo, Zezo, io izy io, za zao fa diso ity, lasa Zezo, ndao ataontsika lavidavitra aty, ity lasa Zezo am'izay rehefa avy eo. Zao, Iesoa no lasa Iezo na Jesoa lasa Iezo lasa Zezo, dia lazao raha fa tsy nitovy mihitsy ilay izy amin'izao sary izao. Zay ilay mahatonga ny hoe mitovy ihany ange ilay Yehoshua sy Jesus e! Satria Jesus c'est un nom grec io izy io, avy amin'ny terme hoe Iezoios izy dia Iesos, dia Zeus. Dia teto amin'ity Iezeus ity indray an, hosintomintsika indray io Iezeus io, rehefa voaraintsika io izany an, Zeus, Sos no famaky azy an, dia Iezeus lasa hoe Iesos, dia Iesos io no lasa hoe Jesus. Ovay J fotsiny ange ilay i e, dia ovay U fotsiny ange ilay O e, fa hatrany dia Jesus mivoaka eo na Jesus. Ndao ary, fafako daholo ity ambany ity an. Hitanareo tsara amin'izay fa marina ange izany teniko izany e. Ary izay no mahatonga ny hoe anarana grika ihany io iezoezon'ny sy esonareo io, avy amin'ny teny grika io, io izy io, dia mody lazaina hoe avy amin'ny teny jiosy, fa fitaka mahatsiravina mihitsy. Io ary jerevo tsara io. Za zao tsy voafitaka ny tena marina. Ity zao izy ity an, dia Iesosa zany zao an, lasa hoe asoriko ny O, dia jereo tsara fa lasa Iesus, Iesus. Teny latina, Iesus amin'izay izy io teny latina, miala ny o dia lasa Iesus io an, dia ity amin'izay rehefa avy eo lasa, ovay amin'izay nge le J e, i miova J dia lasa Jésus avy hatrany, io izy io, io ny Jesosinareo io, tena hatrany dia mody nampitoviany amin'i Yehosua, tena fandrika be mahatsiravina mihitsiny an, zao le niafaranareo, any ka hoe ary nanjavona le sary, zay. Zay le hoe i Jesosy Yehosua anankiray ihany, io le sary io. Satria ity Jesus ity ihany mitovy amin'i Zezo rehefa avy eo, io Jesus io rehefa nagasiana amizay an, de ity le mitovy amin'ny Zezo. Lasa hoe Jeso Jesoa amin'ny teny gasy. Lazao fa tsy mitovy io. Io izy io, Jesoa, io izy io Jesoa. Avy any amin'ny hoe Yesus nivadika. Tena misy anie io sary io e! Izao nahatonga ny Wikipedia miteny hoe avy any amin'ny teny hebreo, nefa zatra anarana grika be izao an, andriamanitry ny grika no ni-transformer-ny an, mba hitovitovy amin'ilay Yehosua, dia ilay olona mivavaka amin'i Yehosua amin'izay rehefa avy eo an, dia la, nefa mivavaka amin'i Josoa, zava-doza, mivavaka amin'ilay andriamanitry ny grika. Valiny, tsisy afaka amin'ny fahotana nareo na ny ray aza. Matoky amin'izay aho fa tonga saina nareo fa tena tsy izy io ataonareo io. Sady mivavaka amin'ny olona nareo mivavaka amin'ny Andriamanitra ny Grika. Misy milaza hoe tsy fantatrareo mihitsy ny hevin'ilay teny. Io ny hevin'ilay teny io e. Zay. Zay no mahatonga ireo tsisy afaka amin'ny fahotana, tsy izy daholo ivavahanareo. Mivavaka amin'i Josoa ny sasany, mivavaka amin'ny Andriamanitra ny Grika ny sasany, f'iray ihany ireo. Zay le mahatonga ny hoe Yehoshoa ange tsy iza fa le Andriamanitry ny Grika ihany nefa zohina io e! Kanefa ny Yehoshoa tsy iza fa tena i Josoa mihitsy nefany io. Mivavaka amin'ny olona koa nareo. Dia ny fahendrena aza miditra amin'izany intsony fa mialà amin'izay. Zay no nahatonga ireo tsisy afaka amin'ny fahotana fa Andriamanitra tsy izy daholo no tomponareo. Andriamanitry ny Grika no nisandoka an'ilay anarana amin'izay taorianan'iny an! Dia mody sodoko nareo hoe aa Andriamanitra Yehosua no iantsoana io. Aza miteniteny foana fa Yehosua zany ange ka Josoa e! Ary mody nataony fanakaiky ilay izy, mody nosokirina amin'izay io anarana io, jereo ange ilay hafetsena e! Ilay Iesus no nivadika Ezoius dia Jesus Jesoa, dia mody avadika hoe avy ery amin'ilay terme Yehosua io kaminy. Jereo izany famitana devoly. Tsy haiko ianao raha mba ho tonga saina amin'izay na tsy ho tonga saina efa nomeko ny fanazavana fa izay no porofo ny tsy mahafaka fahotana anao. Ny hendry mahita loza ka miery, ny adala mandroso ka voa. Samia mieritreritra amin'izay an. Tadiava lalana mankany amin'ny lalana feno mandrakizay an, fa aza miadaladala intsony. Izay aloha ny amin'iny an, fa izy io no mahatonga ireo tsy afaka amin'ny fahotana. Mamarana amin'izay an nefa, mangalatahaka an'ilay Yahosoa, Yahosoa, hiditra amin'izareo indray tsika, Amin'ny hoe Yahosoa. Ahoana indray ilay amin'ny Yahosoa? Ingaintsika amin'izay terme toy ihany izy ka. Fa moa tsika moa haka lavitra fa izay notenenin-dry zareo ihany ilay izy. Ary aleo izy hianatra tsara ny teny hebreo fa sao dia heveriny fa mandeha ho azy io teny rehetra io. Ianaro tsara fa zatra tsisy famonjena ho azonareo rehetra rehetra. Teny hebreo ataonareo nefa anareo mankany amin'ny tsy izy daholo. Fahotana vingitina ny didy folo isaky ny lera. Mba mieritrereta e! Ny Yahosoa indray moko tena hafa indray mihitsy le Yahosoa. Ao indray nanaovan zareo le Yahosoa, zay ome ity omeko ity indray le izy ity, ary zay ny amaranako anazy hoe tsisy izy ireo Andriamanitra ireo na ny ray ara. Hitantsika tsara fa le terme Yahosoa dia nisy Andriamanitra niviany. Iza ny Andriamanitra niviany an? Avy amin'le hoe Yahoo. Satria moa Yahoo no resahan zareo dia ametsika le anarana Yahoo zany. Niainga avy amin'ity teny ity izy hoe ity le tsipitsika ity oh. Inona ary ny mahazo an'ity ity tsipitsika ity a? Voilà. Avy amin'ny te- terme hoe Yahoo, izany hoe ity indray ny anazy a, ity indray tsy izy ity a, ity soratako ity tsy izy a, fa mamerina an'ilay zareo ilay manga- manao terme hoe Yahoo za. Yahoo. Satria avy amin'io nankany an'i Yahoshuah. Dia ny an'zareo izany a, nampiany an'ity ilay izy a, Nampiany an'ity le le zavatra. Nasiany an, lasa aloha amboariko tsara le le he fa tsy mety tsara ty he ty kosa e. Zao. Tsy mety mihitsy ity e. Tsy maninona fa ezahantsika ho mety foana e. Zao ô! Zay izy nety tsara izy zay an. Mety tsara izy. Dia asiantsika an'ity teboka kely ity an. Aleo tsika ataontsika maitsomaitso dia mazava tsara izy amizay. Ty misy teboka kely ato an. Io. Dia io teboka io zany nanova zavatra satria ta dia novakiana indray no lasa nanao hoe. Ya ilay voalohany aloha tsy novainy a. Ya. Ato amin'izay izy nivadika O. Zao. O. Izany hoe Yahoo izany dia mifarana amin'ity moa izany tena marina. Izay. Io ilay atao hoe Yahoo. Satria raha vao tsy eto amin'ity vava ity izy mametaka an'io teboka io an, dia lasa hiava foana iny tena tiana sy tiana. Fa eo ilay izy an, dia ity no lasa nahatonga an'ilay terme hoe Yahoo. Yahoo. Andraso aloha fa tsy ampy ilay izy. Ataontsika couleur hafa mihitsy ny dia mety an. Tsy mihitsy mihitsy. Ity izany ilay nahatonga an'ilay terme hoe oh. Jaly koa tsika amin'ity zavatra ity. Ity no nahatonga an'ilay hoe Ya ho an-dry zareo. Na moa ity navadiny U, dia zavatra misy indray izany navadin'izy ireo io an, dia lasa hoe Ya ho. Nasoriny amin'izay ilay asa izany rehefa avy eo tsy novakiany izy izany. Satria tsy afaka manao ho eo mihitsy izy raha tsy izao phrase izao ihany no apetrany eo, fa izao no atao hoe teny hebreo. Dia io ilay Andriamanitra ivavahan-jareo izany amin'izao tsika miteny izao. Dia ny zavatra tena mahavariana mihitsy an, raha ohatra anie izany ka tena miantso Yahoo dia tsy maintsy misy asa eo na aty na aty, tsy maintsy lasa hoe Ya U H, Yahoo, tsy maintsy Yahoo ny anaran'io satria tsy afaka esorina mihitsy io asa io nanao inona izy nanao inona. Izany no tsy mampety an'io anarana io mihitsy hoe lasa hoe Yahoo. Dia misy asa mandehandeha avy any. Izay no mahatonga anarana hoe Yahoo. Andriamanitra tsy izy io, zatra niforomporonin zareo. Ary izay miantso an'io rehetra rehetra dia mivadika hanao cabale moa manompo sampy mitandrina didy folo. Izay rehetra nitandrina io an, mpitandrina didy folo daholo. Izay no nahafantarana azy, mpitandrina didy folo daholo izay nanao an'io. Dia ny sabatista sy izay rehetra mpitandrina didy folo rehetra rehetra. Izay. Dia avy amin'io amin'izay nalain'izy ireo ity Yahoo ity an, izao indray no anaovany anazy izany. Raha ho soratana indray izany ilay izy an, dia ohatran'izao. Efa asoriko ity satria efa hainareo amin'izay an, efa asoriko ity. Izay ilay Yahoo izay aloha. Hetezako amin'izay ity an no amboariko tsara ny soratra fa ohatran'ny tsy dia tsara mihitsy ilay izy. Satria moa tsika tsy maintsy manoratra de la droite vers la gauche an, dia izao indray izany ilay izy rehefa avy eo. Aleo fafana mihitsy ity aloha e. Fafana hatramin'ity mihitsy aloha. Dia averina soratana tsara indray mandeha mihitsy hoe fa firetaka be mihitsy ilay izy teo dia tsy dia tsara. Soratantsika amin'izay ilay izy an. Ity ilay Yahoo an. Yod, dia he an, dia vav an, dia misy teboka ato an, dia he. Ary ilay teboka tsy eo fa aty teboka voany. Izay dia ilay teboka ato. Ovaintsika, ataontsika mena, mato ny tsara aty. Izay. Dia nasiantsika an'ilay O ato. Satria ny vava sy ny O manome O, soratako eto mihitsy izany. Ny vava, ity vava ity, io izany ny vava io. Vava ny fiteny azy izany amin'ny teny hebreo an. Rehefa asiana zavatra ao ampovoany ao, teboka ampovoany ao an, asiana teboka ato izany an, dia hatrany dia vakiana ity atao hoe O an, ny hoe U. Zao. Zao ny famaky an'io izany. Izany hoe rehefa jerevantsika izany ity an, dia zao ny famaky an'ity amin'izay rehefa avy eo hoe Ya Ho. Ho. Yahoo. Satria moa ataon-dry zareo io ilay izy dia io ilay mahatonga an'ilay izy hoe Yahoo. Fa tsy maintsy misy asa atao faratona tiana na tsy tiana. Satria tsy azo atsipy ity asa ity hoe manidina any ananona any. Satria ilay tetragramme tsy maintsy hoe Ya, Yod, He, Vav, He. Fa raha vao tsy tetragramme io dia tsy izy io. Satria tetragramme mihitsy ilay izy. Izany hoe lasa, rehefa vakiana mahitsy izy izany dia lasa hoe Ya, Ho. Dia ity moa tsy considerer-ny zareo ity ho asa farany ity an, tsy rarahiny io, ity tsy rarahiny ity, ity ataony manidina any io, dia lasa hoe Yahoo sisa ny farany, Yahoo. Aleo ataontsika stylo hafa fa tsy dia mamokatra tsara izy izany. Lasa hoe Yahoo. O. Tsy asian-jareo asa intsony izy. Fa izy misy asa io na tiana na tsy tiana satria lasa tsy mety tononina le Yahoo raha vao zay, raha vao tsy zay. Satria efa nazavaiko le Yahovah fa zareo tsy mety miditra amin'ny Yahovah koa fa Yahoo foana no idirany. De zay no jerentsika, jerevantsika le Yahoo, io no atao hoe Yahoo io raha ohatra nareo tsy mahay. Ary tsy misy fomba ankoatran'izay azahoana le terme Yahoo satria na na ny boky hebreo aza rehefa manazava an'io de io mihitsy ny fanoratana ny Yahoo ozy izy ary zay mihitsy moa le hoentin'ny olona rehetra rehetra zay. Dia io Yahoo amin'izay rehefa avy eo no nitovozana an'ilay schwa, nasiana schwa fotsiny taorianany izany, Yahoo izany hoe averiko soratana amin'izay amin'ilay teny hebreo, nampiana schwa ilay izy. Yod, Ehe a, ity ilay o ity, io ilay Yahoo izao an, dia nampiana schwa fotsiny ato. Dia nasiana A. Zao. Zao ny Yahushua indray amin zareo. Jereo ange ry zao tena famitapitahana mihitsy e. Mody asiana le teboka kely makary dia fano io ny teny jiosy. Satria ny famaky an'ity tokoa dia tena Yahushua. Ya hu Yahu a. Yahu dia soa. Io famaky anazy. Famaky an'ity teny Yahushua. Dia jerenareo amin'izay nefany an, tahaka ny toa mitovy fa tsy mitovy satria ny iray niainga avy amin'ilay anaran'Andriamanitra iray hoe Yahoo. Ity ilay Yahoo ity, ity ilay Yahoo ity ambony ity, ity izy ity, anarana tsy izy io. Io ny anaran'Andriamanitra tsy izy foromporon'ny zareo tsy atao hoe avy aiza izany. Dia io no nahatonga an'i Yahosoa. Dia hitantsika amin'izay fa izay niantso Yahosoa, ilay Andriamanitra Ray mihitsy no efa diso, satria tsy notononin'ny Jiosy izany Yahoo izany. Tsisy Jiosy nanonona Yahoo izany Andriamandiara. Fa izany terme Ho izany efa taty ela be nisy anie Ho anie. Taty hatramin'ny taona moins 400 taty any ho any vao nisy ny terme Ho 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 izany. Fa raha tany aloha tany izany ny V sy ny O ary nisy tamin'izany. Zay no tena nisy tany aloha be tany. Fa ten, ve moa no tena voalohany? O nanarakaraka, o ny farany indrindra. Raha ny filazany zareo efa nikaroka dia zay mihitsy ange le izy e. Omeko teo le soratra le tamin'le translate ino moa? Le alphabet hebreo tranainy. Satria alphabet hebreo tranainy moa iny nomeko anareo iny. Zay iny. Io zareo taiza nahita-nareo an'izany? Ko ny arkeologie rehetra rehetra sy ny zareo mpitantsoratra hebreo nge nametraka an'ireny koa e fa tsy za no nanao an'ireny e! Ary teny jiosy daholo ange ireny nomeko anareo ireny fa tsisy hoe teny gasy e! Any jiosy ireny dia nomeko anareo ilay izy. Dia izay no mahatonga ny hoe ny anaran'i Yahosoa anie ka tsy izy e! Satria avy amin'ny anaran'ilay Andriamanitra iray hoe Yahoo izay tsy mi-existe akory ilay izy. Tsisy Andriamanitra nantsoina tamin'ny anaran'i Yahoo izany indray mandeha aza. Ary rehefa jerevantsika ny baiboly hebreo an, Yavah daholo ny tao. Terme Yavah daholo ny tao. Fa tsy misy terme hoe Yahoo izany tao ny indray mandeha aza. Dia izay no mahatonga ny hoe ny olona miantso an'i Yahosoa rehetra rehetra sy Yahoo rehetra rehetra mitandrina didy folo daholo izy rehetra rehetra nefa ny hafa firenena. Izany no tsy maha izy an'io. Sady tsy any tsy mba ny jiosy io no tsy an'iza fa dia tena Andriamanitra niforomporonin-dry zareo mihitsy io. Ary zareo rehetra dia tsisy afaka amin'ny fahotana na ny iza fa tena olona manahirana, manahirana miteny anazy. Mpanao ratsy, tena sady mpijangajanga no tena ouay. Ka le didy folo no mahatonga an'izany hoe efa fantatra fa tsy nomena anao nefa mbola tazominao ihany dia normal ianao mpanota. Zay le hoe milaza ny tenany fa jiosy kanjo synagogan'i satana, Apocalypse deux neuf, Apocalypse deux neuf, zay le hoe tena tsy mety e. Nampianariko antsika rehetra izany rehetra izany mba hiverenana amin'ilay tena izy hoe Yahoshuah. Tonga amin'i Yahoshuah anao an, tena afaka amin'ny fahotana ary tena tsy mahay manota intsony ary izay izao iantsoana anao izao. Navoakako daholo izany fampianarana rehetra rehetra izany ahafantaranareo ilay Andriamanitra tokony ho tompoinareo. Ary fantaro amin'izay ny tokony ho tompoinareo sy ny tsy tokony ho tompoinareo. Izay ny fanazavana dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahianao soa a! Izay ny famaranana ny fotoana dia tapahana aty rehefa avy eo fa tsy tohizana intsony satria efa lava be. Izany hoe atao mitokana indray ny fanontaniana fa ho an'ny teknisiansa dia mifarana hatreto ny fampianarana satria efa naharitra iray adiny iray sasany. Hiditra amin'indray tsika ny fanontaniana fa maika faingo kely ho elaela tsika dia soratana mihitsy ny hoe fanontaniana indray ity ho an'ny olona rehetra izay mihaino. Tena fanontaniana mikasika an'izay Andriamanitra izay an! Afaka miditra daholo izao tontolo izao, satria nandre an'izany fampianarana izany nareo an, dia afaka miditra daholo rehefa tetsy moa rehefa tsy tetsy dia aza miditra koa fa tsy maninona fa ho an'izay ho any amin'ny lanitry ny lanitra ka manontany an, dia manontania fa zo anareo tanteraka mihitsy izany an, ho famonjena ny fananareo iarahanareo miziady ahy masadravan'i Yahosoa, zandrin'i Yahosoa. Izay izany fa dia mifarana hatreo ny fampianarana dia samy tena soa tsika, maka faingo tsika teknisianina dia miditra amin'izay tsika amin'ny fametrahana fanontaniana mikasika an'ilay Andriamanitra ivavahana sy ny fanalana ny fahotana. Izay izany ny lohatenintsika amin'izay efa henonareo hatramin'izay. Angamba dia miraotsika dia hita.